Atolotry ny Radio Televiziona Sofia News ho anao, tantara indray mihaino nampitondraina ny lohateny hoe. Tsy atao an-tery. Oa ramamany. Oh! Ary aiza moa Erika? Izy amin'ny efitragnon'azy ambadika izy teo. Antsoy izy fa za efa reraka mangala versement amin'ny epicerie maro aby ambony agny reo. Ah, andraso basy izy antsovoka. Oa Erika e! Ouais! Anà avy ato tadiavin'i papanà zany. Ary anay moa taiza fogna ela be zay rô? Za tambadika ta fogna za ty. Ana zeo avorinao versement jiaby amin'ny epicerie à bazar be akagny. Satria fotoagna zay fa miha aligny zare tsy mety magnatitry vôla ke. Mba amegna adidy hely anao niany tô ihany. Za tegna mararirary baka za io. Izy eke io ma zany? Izy ke io andro fa hariva kony e. Za tsy ndesagna maraigny andro fa hariva be. Ke vôla tadiavina andesin'ny mpiasa re, ndao eky rô. Ary hitanà papa? An. Za hive ndraiky tsy haiko misy raha koragniko aminareo eh. Raha ino koa zany? Eh ndraso malôha za ndraiky hazavagna magnambara azy. Ya, anao malakilaky dia avy agny anao mikoragna zany. Ya. He, tsy efa te hangataka vôla koa zanakanao iny? Asa, izy koa te hangataka vôla mbô nagnino amegna vôla izy koa te hangataka. Oa, zalahy hangataka vôla isaka minitry. Amegny, zanako tiako be, zaza tokagna hely, ze raha tiany amegna azy fa ze raha jiaby angatahiny. He, zay mihitsy mahatonga anazy malaigny mianatra io. Atsika koa misy vôla e, ino problème? Amezagna vôla izy koa fa te hangataka vôla, atao ino fô vôla aby tadiavintsika re? Ya, zany eo foana fa le problème anie zao e, ingahy io zao efa 25 tagno izy io, sao de tokony lera manambady fa tsy mianatra agnatsoagna ny maboto an-tanagna eto. Eh zany ndraiky baka asakasikanazy tompony eh, miankigny aminazy, tegna an'zany izy atao akôry izy koa mbola tsy tegna an'zany mbola ake fô izy mipetraka ake miaraka mipetraka amintsika akato. Ah maninona moa raha ohatra hoe atsika mihitsy angataka zanakan'ny zareo mpanankareagna vaiavy namanao mpandehandeha akeo e. Ya, eh mahita azy fa miankigny aminazy fô zany rapapanay, izy kô magneky izy alainy, izy kô tsy magneky izy atao karakôry. Ha! Ke tadiavinao hanambady olo vahanjaly avy agny io? Za aloha tsy miditra zany saka avy ambarako anao. Ary fitiavagna io mô mety atao forcé rapapana. Za tsy mila zany na mety atao forcé io na tsy mety atao forcé. Ehe, eh mahita azy eh, miankigny aminazy fogna zany eh. Ody. Mandroso ô. Salama tompoko ô. Salama e, ino fôfô? Ah, azafady seky hagnontany le chèque novolagnin'ny mamako igny za. Ah, zela moa Stota, akôry anzela ô? Ehe, tsara fô. Andeha angala chèque ny vôlan'iny mamanao igny? Ia. Ah, ia fa ohatrino moa zegny zay? 40 millions zany. Ah, andraso fa alaiko izy dia ameko anao dia amezo mamanao e, tandremo tsa tsy azonay e. Ia. Ia. Tô sec zany. Ah, misaotra. Mandalo e. Ia, tandremo tsy avy amin'ny mamanao fa maty iny za a. Ia. Ah, mbô fa lôsogno agny sec sec ndra igny fa igny tena nampiasa lôza azy igny teo igny e. Azovy moa zigny ty? Angela. Hum, ary zigny mety misy fagnahy zaza hely igny. Ma, igny ndreky ko misy fagnahy e, izy igny zanaka kamaradiko lestera haiko baka fagnahin'izy igny. Hum, olona ohatran'ireny zao raha mba lasa vinantontsika tena mba samby manan-draha mba mitovitovy lenta e. Ya, izy ndreky kony magnanjany e, sady izy igny tsara, ave sady misy fagnahy. Fa problème nazy hely fogna baka izy tia magnano sorte hely ty. Tokony mba magnaja rafoza fo izy raha ohatra ka vinantontsika izy ndray andro agny. Eh zy amizay baka fa rarahako ny terre tô eh, afa samy amy ninazy, samy magnano ze mahatsaratsara ninazy feky amy fiainagna ze. Mbô firiagna eky mô raha nivolagniko taminà igny, Eric? Kay raha mikasika ino ma zy? Le mikasiky fisehoagna igny. Zy ma zany? Eh zany tsy raha maigna fa zay tô ao. Mba ery nafaka zaza raiky zany ka papako zako fa zay raha tineniko ikehinjare fô. Moa mba tiako malakilaky eh! Ery mama kofa mahay na ery papa na ndraiky tsy mahay zaha mbô fa tiako bôka raha i atao malakilaky satria eh mama koa kara masiaka fô. Ary izy koa zany ary basizy tineniky aminjareo avy ato. Ia, volagno amindreo hoe salakady fianaragna antsika fa vita, afa tsisy raha magnino loatra. Ia base eh, anah matokisa fogna fa ambarako zare zany. Fa ho za ndraiky, ary akazy eke mba misy vary fotsy eky? Mafa hely ze ka tavela e! Mihinagna matsagna tô ave hariva fa lany edy. Zany, tô ndraiky misy vôla hely zay mety tokony azahoanare vary fotsy hely niany sy maraigny. Ah, misaotra e! Tegna tininareo mamanama izy am tsitsy eo fa soa fagnaraka papako za mitady raha atao avy akagny. Ya, tokony ndraiky ahaizagna mitsitsy e, satria antegna fa tsisy, antegna olo mijaly. Ah, mbola tsy avy foana Erika? Mbola tsy avy izy teo igny e, asa lavidavitry boka tany nimboany igny, mety mbola tsy avy izy e, satria mbola tsary nisokatra varavaragna i te. Ya, anao maraindraigny ra mama no manao versement am banky ianao satria vola indesin'ingahy avy eo ay be maro. Maraindraigny am firy? Mety am sivy regny anao mandeha miboaka magnano versement am BOA akagny e. Ah, ya, tsy magnino. Satria tsy de tsara loatra bôka mitarimy vola an-tragno ato sagnatrian'ny vava misy mandrava tsika azon-draha akato edy e. Zany ndraiky e, aleo vola mbô kajigny agny amizay, kô misy olo mandeha mamaky tragno igny tsy mahatatra raha ake, marigny ndraiky teninà zany rapapany. Maraindraigny za mandeha magnatriky vola zany am banky any. Ary karaha ela rô. Ah mba nisy raha nivarimbariagna hely za tagny ke. Reto jiaby izy agnaty sachet reto? Ya reto, ny sasany tao misy aroa zay mbola tsy nagnameo eh. Ha! Olo mivarotro zare zany ke tsy magnome magnankory? Tsy haiky perperte hely zany zare tao zare de mety lagnilagniny maraigny donc hozy zare. He! Misy olo anao sarotry vilomigny am tanagna toy. Fitadiavana asa natan-jare ty zay mbola magnanjany koa. Hiroasiko olo reo ra. Tsy zare fivadiany ambony areo koa zay zany? Ia zare mitsy. He! Hitoravako zare koa tsy hifain-jareo very tsy verser-jareo vola zany amaray. Ialako am asa io zare. Andano anao ramamany sakavy isanao any vola ty de soratanao am taratasy hoe otrinona izy jiaby de avy eo anao vao hiverina aminakahy eto. Ia. Ah, tsy aleo sindraka malôha courant lera tsy courant kitigny vake mama vao mandeha magnisa vôla zegny. Raha ino moa izy raha koragninà irô? Ia, alefaso, alefaso. Ia, za basy mbola tsy handefa hitandregny. Ia, raha zegny ndraiky bôka tegna somary gr-grave fa kanefa ndraiky tsisy tokony maha grave azy. Gr-grave? Mba ino aky zany zanako? Nampikipy zanak'ologno? Eh, tsisy zany ndraiky raha tokony hafalifaly are fô. Hum. Ia, mbô mbarako bôka raha mahafalifaly zany fa fa ty tandregniko ny zahay eo eh. Ia, tsy zany bôka zy fa za io bôka hitako raha fa geda afa tokony olo anao an-tragno kanefa fanikôna an-tragno zany mety tsy ho vitako raha ôhatra kô tsisy namagna kô za. Ke mazagny za fa mahita olo tiatiako akagny ke manakôry izy kô ôhatra ke alaintsika papa sy ndraiky mama. Olo tiantiagna? Tiantiagna sa tegna tianao ôlô zany akagny? Koragna tsy lavegny moa tegna tiagna eh. Tegna tianà zany aka Eric? Hum. Tanora marigny anao eh, ary tsy ho zaza mandrakizay koa. Matoa anao mahatsapa zany, mety tao edy dinikinao malôha zay vao nasaiko nagnaboaraka zany taminay ndraiky mamanao. Fa raha koragniko aminao araiky fô Eric, tsy lava. Za tsy mila zanak'olo mijaly Ska ambarako anah zany satria baka tsy maintsy izy mianakavy miaraka velominao aka fa raha mety asehoy anao eto zany ravinanto zany raha metimety aminay de mety akasitrahanay fa raha ohatra ologno maloto velona mahantra velona tsisy raha ilagna azy de miala tsiny aminao zaho Eric fa Tapi-dalaka anie anao fitiavagna anao zany. Zany zanako e, za tô magnaraka tenin papanah fô zany ozy izy igny tsy maintsy erahigny, ndeso atô mbô zahavagna zany vinanto zany eka. Ia eh, indesiko eto ndriky izy. Ary zany tegna matokisa re moa tokony ho tianare fogna zay. Satria tsy de lazaigny amin'olo ratsy loatra. Tsy azonao ma raha koragniko zany. Za tsy mila kisaorasora, anjaranao mijery saorana igny. Fa ny fari-panana agnaty koragnina. Na madio zany agny na vazaha zany agny na ino ko couleur-n'ologno zany agny igny tsy idirako laligny fa mila ologno manandraha no tadiavinay ndraiky mamanao fa ko ologno fara fara hidiny fahantragna aiza ndesindesigny atao lastekiny ary tonga de tapaho agny menimeninao am raha zany. Na de zany na tsy zany ndraiky zanako ndeso atao fa zahavanay regny na zany. Ya eh, tegna andesiko eto fogna ikizy kay, eo koa ahitavanareo azy. Ya, andao aminjay anareo. Ya. Ary izy koa raha ôhatra ôlogno mahantra marigny izy ndesin'ny eveka igny raha papany, ino raha atantsika roa? Atantsika akôry zany ka tsika i? Hehe, tsy mety. Tonga dia aravina dun mbola tsy lasa lavitra fiarahagnan-jare. Ary izy koa tegna tiany izy kele. Ha, ka izy tsy mila mibaiko antsika fa antsika mibaiko zanaka antsika. Ah, eh baka mahita zany eh. Ha, raha ohatra mbola te handova an'ity izy tsy maintsy magnaraka raha koragnintsika. Satria efa te hiditra amin'ny sehatra fitiavana ihany izy, maninona moa raha le iza le viavy kely teo naraindrainy I Angela. Eh ohatra Angela alefa aminazy eny. Ya, izy koa tiany, izy koa tsy tiany moa atantsika akory. Tsy mety ta forcer-ko ny papan'ny fitiavagna e. Vôla ma forcer an'io. Eh izy koa fa hikoragna vôla bôka tsisy raha tsy vitan'ny vôla e. Ya zay izy, ataovy malakilaky compte-nao amin'igny fa hisy andriagna fa andro mihahaligny. Andeha amizay basy za e. Hah! Mahalasa saigny za raha nakorana ry papa tao igny, raha mba ho tanteraka fogna izy tô, ary zare tegna hita fa mijaly koa zare ka, na izy mbola za nagname vola vidianan-jare vary fotsy teto igny, kanefa ndreky izy tegna tiako, aha! Na ino zava-miseho igny tsy ialako, raha tiako boe igny ma. Oa Thierry, efa voaroaka koa nagnano gardien olo tarô igny raha nagnino loatra ko moa natao. Raharahako izy ity chérie eh, tegna sarotin-drahako ngiahy patron igny eh, misy raha hely nataoko diso hely de nandroahany za zeto. Ke ino ko raha hohanintsika tô anah tsy miasa. Ah, za io mbola hitaditady kandra hely mahametimety azy fa mbola andalam-pitadiavagna eh. Mba ino magnatin'ny eritreritrinà tokony hatako? Tsy haiko e, ze raha mety tokony atanà ô tô fa za ndreky mahita hevitry. Ambilà za handehandeha agny mety za mandehandeha agny mety mahita vôla. Amin'ny fomba karakory ahitana vôla Olivia eh? Ehe, anà ndreky za magnahy amizany fa za miboaka za mipody avy agny tsy maintsy minday vôla fô. Ino ma raha tsy mampagnahy za amizany eh? Anà kony vadiko eh. Ehe, aza be question antsika tô fa tsisy vôla eh, samia mikofoko. Ah, koa zany aloha aleo zany dy nitady asa fô aleo nampitrahantragno ake fogna e, za tsy miditra nandeha andehandeha tsy haiko direction mampiasa aloha za boka zegny. Ary koa ndeha hitady magnanaova mahita avy agny e, koa tsy mahita za hihetsika e. Ya, za ndreky tsy maintsy za moyen possible mba hisian'ny vôla agnatin'ny tragnontsika tô niany. Ao Ndabas, efa voaroaka amin'ny asany koa tery io igny, hanankory eky fiaignananay tô, amin'izahay efa tsisy vôla, izy niany koa tsy mahita izy mipody avy agny, za tsy maintsy mandeha mizaha asa fogna e, sady za koa mbola tovovavy, za mizesta za miboaka amin'ny lalagna heky be tsy maintsy misy olo patipatron igny fogna ho tia za, angalako vôla amizay baka. Ia, zay i papa avy amin'ny lerany nivolaniko tamin'ny teto igny e. Ke za moa za misy olo hitako any za metimety aminakahy ke za ze ndeha ho azy, izy io ankilako io. Humm! Ka azovy agnarany ologno magnankôry? Ia, fa nindesina izy zany Ravinanto, fa izy zany marikitry anay. Ia, fa izy ke. Ah, azovy agnarana anazy? Agnarana anazy io Maria. Maria! Faly mahafantatra Maria. Ia, avake koa zaho mitodika amin'i Maria. I izy mamako. Avake koa i papa koa le lavalava jôbijôby io. Ia, faly mahafantatra e. Anao moa zany zanaka zovy? Zanaka pazana, le vehivy manasanasa lamba igny. Oa, ary karaha niboaka ndriky papa. Ambilà fa izy andefa. Faragnantsika aketo fô koragna. Zany kanjo avy anah hitegny Maria o? Zany ka pazany le ntibôvy manasanasa lamba. Ah, zany ka ntibôvy manasa lamba igny? Ah, ya, mazava. Tianazy i Eric. Tegna za mitsy nitongasako azy nankatô eh, izy nambariko aretigny. I amiagna lalagna anavy natao eh, nda mbola mandeha mody hely. Ya mama, mandalo za. Veloma am papa eh, izy karaha fa lôsogno. Ya, ambarako azy zany avy eke. Kay nagnino moa mama papa nagnano fomba magnan'igny? He zigny koa tsy haiko aby zanako eh, mety tsy tiany donc izy igny. Papa nabako fa hainà mila ologno ambonimbony fô tiany ho vinantony eh, izy zany mila zanak'olo manam-bôla, ary zigny te rô zahavagna karaha malotoloto hely mety tsy tiany donc. Ya, na izy tsy tiany baka mbô tokony nidesan'izy lôsogno izy zay avy nagnano vingirigna anazy igny. Tsy haintsika aby zanako eh, eto bôka mahita tohiny. Eh môna igny eh, rapapany. Za ah! Efa lôsoko moa izy teo? Anà karaha lôsoko ndriky enà nanaovagna présentation te igny eh. Présentation nareo présentation mandrera-tsaina. Nagnino moa zegny te? Tss, efa regninao tsara be zanaka mpanasa lamba. Andeha andeha mivandravandra an-tragno aty. Zigny baka tian'ny zanakantsika atao akôry e? Tsotra raha ambarako anao Eric, za tsy mila anao miaraka amin'iny zany mihitsy ianao. Ke nagnino papa? Olo mahantrahantra na kapa tsy voavidiny sy tsy haiko magnano kapan'ny tovovavy sahiragna za tsy mila io. Ke zigny baka tiany atantsika akôry? Ke zagny baka e, izy ne tiako e, na mahantra za tsy raha mijery fanagna moa fitiavagna ninay roa. Fitiavagna zany lesy fa tsy fa tsy fa tsy mamalagna tsony amizao ka tsisy vôla, ambarako anlah tsara zany. Ke zao basy olo alaiky toy e. Zany tokony fanontaniana apetraka anao zany. Za tsy mila fatifatin'olo magnani miditra am tragno ty. Eo misy iza anaran'izy iny iza? Azovy Angela. Ya. Zanakan'ny camaradiko igny. Igny amena anazy sa tsy tsy metimety aminao igny? Vehivavy malandilanty le mpandeha ke igny. Igny igny fa mitovitovy saranga amintsika regny. Samy misy tôbila, samy misy magasin de stockage. Samby manam-bôla. Hum ehe koa rendriky ialaka zay le vonareo fa ko avy aminahy karaha otrany tsy mety eh. Ay! Dikan'izany tsy kehina zany. Tsy zany baka moa azoko onogno loatra baka fiaignana vaiavy igny papa. Ya marigny zare managna fa le fitondrantegna anazy zany otrany tsy de mety aminahy mitsy e. Ke ino moa rapapa tsy tiavana Maria igny e, izy mijaly zany. Za tsy mila olo mijaly. Ary zigny kony hôlogno e, olombelogno, vaiavy. Wa zala sarotra zala teny gasy e! Teny gasy mazava be zany, tsy mila ologno mijaly Y faran'izay koragna zay. Ya basy e mahita zany. Ana za ana zanako aza malahelo amizany fa eo atsika mahita tohiny regny na zany. Eh za ndraiky tegna tsy alahelo amizany ke. Za tsy maintsy handresy lahatra reo fô ndraiky na ino zava-misy na ino zava-misy. Handresy lahatra amin'ino moa anao? Ke izy fogna baka olo tiako papa. Ajanony resaka zany malôha. Aiza mikorokoragna koa mbo mikorokoragna fatifatin'ologno magnan'igny anao miditra akato? Aiza atao regny sofigny lakala sy teky. Ary anao manomboka zao ferako vola amenao amegny anao satria amelomanao fata matinjareo akagny. Avy amizany koa tsy agnomezana vola zanako io koa. Satria hitako tato tato lambanao nge fa tsara nisolo fa herignandro zay. Dikan'izany vola ameko kena tsy ividiananao lambanao fa amenao azy akagny. Za ange tsy mamelogno ologno baraka anah zany. Ezeko vola fa za ndeha hagnano bazary andro famatsagna. Ah, ianao koa io koa tsisy vola Olivia eh. Tegna tsisy kandrako ny tagny. Tsisy vola anao memy toaka zany. Karaha volana nigianay toaka fô nisy camarade tô jiaty reo de nivanga toaka nigiahinay. Ehe za tsy mahay zany matoa nanigaka toaka anah nisy vola. Tsisy vola zaho za savais paosinahy jiaby fô raharahako ne fotoagna raha be toy e. Tsy haiko zany e za mila vola za andeha hagnano bazary ino kiraha hoanitsika tô niany e. Eh mbala matsiagna raiky fô tsika tsisy kabaka mbô mihinagna raha nampango hely ake fô. Zany tsy miady aminahy e manomboko lagniny niany. Za andeha hitady vôla. Tsy efa anako nitady vôla antsika toy e. Ka tady vôla aby ka Olivia tsy mazava aminahy. Ndeha hiboaka ve ianao? Miboaka manakory moa izy io? Ehe zany boka tsy mila fagnontaniako fa za andeha hiboaka fa za mipody avy agny ndraiky tsy maintsy minday vôla fô. Ah ya, anah ndraiky mahazo mandeha fa za magnano raha mamoafady agny fa tegna tsy mety aminahy e. Ehe zany boka fa tsy idiranako fa anah mila vôla midriky an-tragno akato fô. Ino ma raha tsy tokony hidirako amin'izany Olivia e? Anah koa ny vadiko e. Eh na aza laza magnamerde na amin'ny fa tsy ninday volako anao avy tagny za ty hihinagna. Ya, tô niko mbola misy 200 hely vangany mofo akagny fa i tsy mahazo kabaka e. Tô misy dikany tsy vola amegny zaza. Ke i baka misy aminahy madamo a, atakory e. Eh na miala marigny za ke hoe na niantsovagno tafatsofogno. Aza la masiaka la ho vadiko toy e. Ke izy moa tsisy bisou hely chérie anao namezako 200 igny, na moa tsy faly namezako izy igny e. Bisou bisou nino, za tsy mila i. Ah tsy magnino basy izy fôtony za raha vohazo andavanandro ke, ke na mandeha miboaka ny vadiko tsy mila magnano short fohifohy re fô mila magnano robe ô. Eh zany tsy dikana za mahay lamba tiako hanaovagna. Dikan'izany boka raha azo tsara na oui vadiko ndy hizaha lalahy mpanampanam-bola andranto amizany programme nao io. Eh tsy haiko eke za handeha za ialahy oe. Ah magnamerde koa vaiavy igny e. Na vola vidianagna rô ke tsy hitanà za koa mbola merdena. Za tsy maintsy mitady vola za manomboko niany na tianà na halanà. Ary za basy manimany antragno ato fa nazoko hitady vola edy e, ze azonà avy agny hoantsika roa. Fa izy zany fa raha koragniko zany tsy mila adikavy tsy mila manatron-draty fa atsika tsy d'accord mamany. Eh tsy haiky eky e, andraso za andeha hibalabala. Za niany tsy maintsy minday vola mody fô. Aiza moa tsy zahoako vola zany paozinakahy zegny. Zao Angela antony nagnantsovako anao e. Zay hikato baka somary misy problème hely zay amy zanakanay o. Raha papany tsy magneky izy hanambady vaiavy hely zay o, misy vaiavy hely mijalijaly hely zay ke anao tianay o atanay vinanto sa manakôry Angela? Zany mifagnaraka aminahy e. Tianà na ata vinantonay ty zany? Ia. Ia na atanay vinantonay o, mbola antsôviky aketo baka Eric andraso izy antsôviky. Oa Eric e! Oa Eric e! Avy ato bka na zanako. Ah, fa nga misy ino mama? Andaketo baka na marikitry za aketo agny. Ia hitanà vaiavy Angela baka agnaragna zy fa hainà baka zy tsy zany? Ia, fa haiko izy nambaranareo za tam teto igny. Ia zy baka i tianay atavinantonay eo e, fa tsy araiky nindesinà teo igny. Hafahafa koa re ndraiky izagny de sady za aza tsy mila ila izy ty. Za koa nefa mahita ny tiako e. Ke papanà baka tsy magneky, ke zay amizay ny za I tiantianay atavinanto satria zanak'olo manandraha mbô misimisy raha amizay nareo tsy mijaly. Satria tsara ze tsara voatery ze tian'i papa legny. Ary zanay tsy maintsy hivonantonay eh. Humm koa zany raha koragna rehareha ialako fogna ike za tsy tia koragna raha magnanjany. Ana kara fa lôsogna za beky mandeha baka na. Za donc tsy tia an'zigny e, izy kara lôsogno ndraiky. Ana aza miasa loha amizany Angela fa e i tsy maintsy kehiny fogna, kofa zay ray aman-dreny mivôlagna tsy maintsy zany hoy zahay, i tsy maintsy arahiny fô fa ana aza miasa loha. Sady za kony mama fa hela tia zigny fa sarotro baka antegna vaiavy nde hitory fitiavagna am lehilahy zany. Ya, ary ana aza miasa loha amizany ana Angela fa ana tsy maintsy vinantonay fogna ana, aza miasa loha. Ya, za ndraiky matoky ana. Ary ino ma raha mampanjono ingahy eo amin'ny vodin'ny fleur be an-tokotany ao? Aiza te ko nantsofiko te izy bka Angela. Nivôlagna za io eh, ata vinantonay o za taminazy igny tsy nahafaly azy izy lôsy nandeha niboaka agny. Ah, ahoana Angela? Ahoana e? Ah, de ahoana hozy izy avy teo? Ma za hozy izy tsy mila io hozy izy, tsy tiako hozy izy, le tiako igny fô tiako nambaran'i TV izy lôso. Tsisy valin-teniny hafahafa ankoatran'izay? Ia, za tsy, za hozy izy tsy voarognonareo amin'io hozy izy fa le tiako igny fogna tiako hozy izy. Hehe. Ingahy io tegna hamaly ingahy io zany ndraso anaovako azy ndraso manontany anao malôha zaho Ravinanto, tianao ndraiky izy io malôha sa tsy tianao? Tiako. Zay, efa zava-dehibe zay. Mbola za andeha koragna aminazy. Tandremo edy zanako tsy ampopohinao edy e, zany fogna aza ampopohinao. Ah, ty fa koragnanay fa eo koa mahita toy izany. Hay manao itengy rô. Za moa tadiavinà papa. Andraso akeo za andeha aminao ary. Inona moa tegna tiavanao vaiavy vanjaly igny? Oa, ino koa mampiteny anà zany papa? Izy, izy tiako, tiako fogna. Avy moa zay efa ela niarahanay roa, hitako fa mizotra mihitsy zany le fitiavagnay roa. Anà ma misy fontin'asa amelomanao azy io ko anao roasiko aminay ato. Za ndreky tegna mbola tsy hay fô, fa nefa ndreky matoa olo aby regny mahavelon-tegna hay be o, hahavelon-tegna fogna zahay. Tsy kôrôsinà za, aleoko za mandeha fogna fa haiko ndreky za agny tsy ty ho foaty za amy tany niboahako agny. Tss! Olona fatifatin'ny vaiavy ohatran'iny ve dia takalonao ray aman-dreninao ingahy tsy? Dika zany efa voan'ny hodin-jare mihitsy enah izany raha azoko tsara be. Za ko papa tsy hoe are takaloko zigny e, fa are handroaka za hozy reke. Ataoko akory, izy bôka tiako za fa tsy afaka aminazy. Mampitandrina anao farany zaho Eric a! Fa rehefa tonga fotoana anamboarana vadiagnanareo sy le tovovavy ao antragno ao igny, tsy maintsy magneky ianao. Fa raha tsy zay, na mipetraka aminay ianao, na magnaraka fatifatin'ny fahantragnan'olo akagny. Mazava aminao zany sa tsy mazava aminareo? Ya, raha korana ndraiky tegna mazava aminahy fa izy koa resaka Angela malôha za papa tegna aza tiregny amin'igny e. Ho hitantsika eo zany. Oh ratsy raha atao e! Kay ho saika nary papa zagny andro ka za no za tsy hanampady vaiavy malandely akao e! Kanefa vaiavy igny za mandeha mitety lalagna regny hafa miaraka aminazy am maregny hafa miaraka aminazy koa niany igny olo ndinamagna tantokantragno ah! Za malôha tegna tsy hagneky ary mbola andeha ambarako zare maharentarentan'zy io dônko tegna tsy hainjare dônko zy maditry. Mbô andro ino eky niany ery Kenana avy taminay tato. Andizahanà mitsy baka izy diako, andizahanà. Ia, entiko ragnana. Koragna ambarako anà raiky fogna e. Manomboko niany zaho minenagna ze tô anà tsy tiako mandehandeha aminay ô agneky igny. Tsy zaho ko ninehinehy nandeha aminare fa ray aman-dreninà nagnantso zah e, zah navy. Ia, baka anà nantsovin-jare ma tsy tokony hankagny anà, tsy haiko baka raha andeha nanao agny. Sarotro aminah baka antsovin'olo geda tsy handeha. Asaivo mankatô zare, zare koa magnantso anà fa anà aza mankagny. Ke olo. maventy be ohatry zare andeha antsôvigny andeha an-tragnonay tô. Karaha tsy fahalalam-pomba be baka e. Zare koa misy raha ilagna anah zare mankatô fogna. Oay ry, ke za moa tegna tsy tia anah marigny? Za baka za koragna resaka fitiavagna zany aby moa za tsisy tia koragna zagny aminah. Nagnino anah ko no tiako e? Za za koragna zagny za anah moa tsy mahay teny gasy. Ery ke ndraso. Eh za fa ialahy fogna eky. Sady za baka za tantanina magnan'ila izy teny. Oa! Anah moa raha azon'ino? Ery ke ndraso ry. Anah moa tsy mahay teny gasy za za tanagna o za. Anah ko no tiako. Eh za ialahy fogna. Ino moa takatakako mandeha aminay akagny? Alako baraka zegny ambilahy fogna. Igny nanaovan'i Eric za. Ataoko mahita tsara izy tsy maintsy korontaniko fogna fiarahagna ndre ndraiky vaiavy zany. Ary aiza ra ravinanto tsy nisakafo miaraka amintsika eto? Asa zigny ave mbola andeha nitsôfoko fô zy miaraka mihinagna amintsika aketo. Izy zany raha ny tegna marigny, aligny fô izy tsy mandry aketo fa mantsagna izy amintsika eo foana amizay mba hitan'i Eric de mba mikoragna matetitetika zareo. Ya sady zegny kony tsara zigny e. Oa! Za nge milegny ny fitiavagna anazy fa tsy haiko olo fa tsy tiagna mbala magnano forcé fogna izy avy miditra ny tery ake fogna. Tsy hainy doko izy tsy tiagna. Ary ino ma raha mampitabataba anao avy ambaravaragna avy agny rô? Sady za amin'ny anzela naregny papa za fa magnignigny lesy taminazy igny. Nagnino koa moa anzela ô nagnino koa? Za boko olo tsy mahay tsy tiagna zany tegna halako amin'ny fiaignana anahy. Ve malôha anao hihinan-kanigny rô? Tabataba tsy hanigny atao an-kibo malôha fa wawawawawa andesinao avy agny. Hum sady ery aminana fogna moa avy ake za mihinagna. Eh! Manteraka eo na sady mikoragna tsika no mihinagna. Ah ino moa raha hikoragna ery aminahy ary? He! Dika zany bôka mbola tsy vôlo fogna anao ndraiky amin'ny vaiavy zanaka mpanasa lamba iny raha azoko tsara. Tegna marigny. Ny namako momba igny, ajanòno agny Eric. Izy koa vaiavy hely nindesina tatô igny, ajanòno agny fa ko mô le namezanay ho anao io, i fô tiavo fa ino tianay amezagna anà. Kay raha ambarako ary anie papa sy mama e! Tsy hoe zigny ratsy itiavako azy fa nefany izy mitera-tsara agnasaorana azy afa isan-karazany lalahy miaraka amizigny amy tanagna atao eto a zay le. Magnankory? Efa maro lahy nizigny za zagny raha tsy itiavako azy igny. Ssy! Tsary hitako zany. Aza mamoromporogno eo anao. Zany tsisy raha forogny zany fa tegna marigny zay ataoko mpianatra zay mandehandeha mitety laharagna efa mahita fihetsiky zigny aby. Zany baka falaigna hanambady azy fa izy mody lotovina. Tsy hoe falaigna azy zagny mama fa ko olo magnan'igny ndesigny anao kantragno tsisy raha ho vagnona. Haiko kony zaza igny Eric e! Haiko kony zigny e! Camarade kony maman zigny e! Ary maman zigny masiaka faty ny tany. Ke ahavita hagnano soma maloto magnanjany igny? Tsy marigny. Fa anao ao aiza magnody raha tsy atan'olo ngiah. Zany tsisy raha vandy na mama masiaka zany. Zaza siahagna vao maika magnano dalagna ko fa tafiboaka hely zay raha tiany tsabogno tsabony. He! Mbola ampanaoviko face à face ianareo. Fa zavatra alinteo agnaty lohanao ndraiky agnaty fônao, tsy maintsy vadinao igny. Koa mbola te handôva raha aminakahy tô anao. Zany izy Eric eh, regninà teny zany. Teny tsy miverina zay ambarako anao zay, sao mbola hiôlakôlaka ankoatran'izay ianao. Ehe, tsy haiko ika eh, fa eh mahita zay hiafarany ndreky. Ary anao ino moa ho aiza anao igny? Ah, za boka elah fa za fa tsy nianagna eky zay. Antanio tsara ramamany rehefa avy eo azela. Sao dia sanatria marigny raha koragnin'i ingahy igny. Ia, agnontiniako izy koa avy ake, za avy ake afaka avoaka za fa mandeha magnantso azy edy za avy. Sao dia ravinanto koetra tafiditra ato sagnatria ny vava fa baraka tsika ah. Zigny ndreky heky zaza hely igny rapapany heky, mamany zigny ka maradiky. Ka raha tsy marigny ndraiky tenin'i Eric igny eh baka mahita azy, avy aiza andeha agnantso azy za avoaka za mandeha. Asy, ino moa raha diana aminay eto eh? Za boka tegna tia hihinagna e, tsary mihinagna, ary aminay ka tsisy vary. Tsô mbô misy hely ankera aminare ka za hinagna ato. Eh eh, tegna tegna marigny baka aminare ko ko tsy hisy vary satria o za tata tegna tsary tafagnamia vola anahy satria niferan'ny babako vola amegny za tata tegna tsary tafahazo e, f'izy ndraiky aminay akany ndraiky tegna misy ankera zay azoko antoko mahavoky anah, mandroso fogna eky anao an-tragno. Ma kô mety aminah tsy kandeha e fa zay kako no tegna nijaly eky e satria mamako igny efa tsary nanasy tato ato fa tsy de salama loatra izy. Ma ino ma kô ndesina an-tany eto hanigninah ty iza mihinagna azy. Oa! Anah mora nagnino? Mamako fogna kô ny aminay ka oe ary igny tsisy raha azo tsisy raha atahoragna amin'igny, mandroso fogna anah. Ah, tsy eka papanah? Izy tsy eka. Ma, za niany mbô saiky. Oa! Aza mihafahafa de na de mandroso oa! Zay tadiko ny Angela niasa alôha amy tenin'i Eric teo eh. Nankôry? Anà zany karaha. Maro lalahy zany e, ma tia magnasorta fohy ke tegna maditry zany enà. Humm zany tsy marigny na za vao saika ny mamako miboaka an tsy indraiky ny mafana za magnano short fo. Ary zany ozy izy te tsy hay asa raha vandy ny marigny izy zany baka mampagnontany za anay. Zany rô tsy marigny e! Ary izay ho anantany e ka ndraiky vaiavy mahintigny hely. Azovy Eric? Ia. Anà aza miasa loha amizany fa za niany tsy mety tafiditra keke. Zay, mandroso anà, aza mihafa hafa, fa izy nako ato ankato edy magnano mbola tsara mamako edy e. Ia, mbola tsara mama. Andeha nge anao tô moa na Maria. Humm, az, i nafarina Eric. Ndana ze miboaka moa tsisy raha ilaivanay anà ke, tsy hitanà Angela i, tô vinantoko fa tsy enao, ndà miboaka anà ze key. Sady izy amizany mahintigny volo mibombogno tô donc tsy ary ndraiky nisy menaka agnatin'ny vôlany ndraiky e. Indana mandeha miboaka, tsy haiko raha diana mandeha an-tragnonay ato, ato tsisy raha diana an-tragnonay ato, ndana mandeha an-tany agny. Moa za andeha Eric e. Oa, ary raha nagnino moa anà i? Ambesy baka. Za fa andeha magnara aminay akagny anave. Ke zegny moa mamananky ary zagny tsy amena zahay mba hohaninay. Amintsika tsy hotely, za tô tsy mpamelogno ôlogno, azonà tsara zay zany? Zay koa tsy midika ka toa telo ndesako izy mandeha akaty fa noho ny za zanakareo izy tiako e. Izy koa za ndraiky za tsy maintsy agnaraka azy fogna ny azy ery tanareo etovo. Izy koa mbola vehivy magnan'igny za tô tsy agnome hanigny igny Eric e, tsy agnome hanigny igny, Angela marikitry za i fô tiako. Eh tia fogna le tianà fa za ndeha agnaraka le tiako koa basy. Eric andraso anazy mandeha Eric mipodiana. Za ialahy oe! Oa. Ambilà fô izy andeha Angela, fa tako mahita za igny vaiavy mahintigny hely igny. Jumeau igny izy vaiavy tian'i Eric moa tokizako saraiky e. Nagnino moa zigny Angela? Zigny moa hena? Vaiavy lefaka be igny anah tsy mahay lfahagna azy igny. Lefaka marigny zigny, zany boka tsy itiavanay zigny sady fahita amy endrikinazy mitsy izy ôlo lefaka. Izy ke i hena raha tany izy ke mandeha mirôdy lalahy misimisy vôla fogna angalany jalena azy. Ya, zany baka tiavany mandeha aminay ato satria hitany zay ato olo manandraha, petapetaka aminjay baka beka mbô manandraha koa. Maman zigny empognosavy, magnano hody fatintany. Marigny! Ia! Zany zao vôlo tia zany. Mpamosavy koa! Izy ke igny tsy efa voan'ny hody nahatonga izy magnano igny. Eh boka tsisy zany hody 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 hodindre zany. Eh boka mahita zany fa zanako tsy azonay hodindre. Tsy manjary ampidirigny an-tragno mama eh! Zanak'ampognosavy tsy manjary hohanigny raha an-tagnagna feky. Igny baka tsisy andro nidiran'igny eketo ky Angela, tsisy. Eh zany edy eh! Kena io ndraiky moa tsy manambady. Ah! Efa ambarako anao ny marina, za bôka tsy de tiako loatra vadivandy io. Manambady zaho fa sainao foana moa isan'andro homagna fely batata. Tsy maintsy tsy misy ihany fihinanan-kena indraindray e. Ka le raha tiako koragniny, tsy maintsy omeko ze raha ilainao jiaby e. Fa à condition tadiaviko aminao anah tsy mila manambady, sakafo volagniko zany e. Tonga de misaraka tsika fa tsisy ady hevitra tsony. Moi, zah ndraiky tsy manambady zany fa le anah manambady zany fô ny atahorako. Zany tsisy atahoranao. Fa mety hampanokanoko tragno mitsy ianao satria tsy de tiako loatra anao mipetraka lavitry be atoy e. Tegna marigny, ary za tsy mahay fa magnatitra anao isa am tôbily isan'andro isan'andro atoy ahahaha. Ehe ny tiako aminazy zaha ndesina mipetraka aminareo akagny mintsy eh. Maninona? Tiako za mipetraka aminareo agny. Ke ke manao akory vadiko amizany aminao? Handreraka za anao io? Eh tsy haiko eh ataovy hevitry tsy ahaizan'ny vadinao efa zaho miaraka aminà fa tiako aminazy zaho mipetraka akagny. Ah! Hitako hevitra. Maro be chambre aminay ao. Ataoko mpiasa anao malôha antragno ao. Fa ataonao hevitry tsao hagnaboaka fitiavagna akaiky ny vadiko ao fa anao tsy atakaloko vadiko sao de hagnano fihetsika mamoafady eo anao. Ya ô, mazava. Fa zay vôla ilainao ndraiky malôha ameko anao fa anao zay matahotra. Aô, ke ame vôla hely baka. Ya sady zahay le ray mipody mitsy fa andro mihahaligny tsao tompian'olo vato eto tôbilinay ity ady ambady amin'izy tô tsy efako loatra. Mba ohatrino ma vola tokony hamekena? Uhm tsy haiko e, ze mena fa za tambany 500 mille fo. Ah tonga de 500 mille zay mihitsy ameko anao ty. Za tsy mila anao magnanognano lalilala agny saka volanky aminah zany. Aô ya misaotra. Ya ok bonne nuit chérie nakah e. Bonne nuit chérie. Misy vôla lehilahy igny katikatina ze amin'ny blende hum tsy maintsy karikaregny igny. Za tsy maintsy avy an-tragnon'azy agny fô. Voamboatra 500 mille ko e. Afaka hely jaly. Ke ataoko manankory eky Thierry. Za ndesy ndeha hipetraka amindreo agny. Or zigny tiako fogna na tsisy vôla zany. Izy aloha tsy atakaloko igny e. Sady izy efa manambady, zahay samy manambady. Igny tsy maintsy ataoko hevitry fogna mampipetraka zahay roa amindreo agny. Afa nisava moa toaka? Anà moa izy ty ato avy ty ato? Ia zahako ne, nankôry nafaka toaka? Ah, igny ne madame juste raha nandalo hely fogna, ary za tam JT tsy de nahomby fô ka nahimbo toaka fô. Karaha nanjonigny baka. Eh, ino moa raha nahaligny anao e za ato fa miasa alôha aminao e. Eh eh, nitady vôla ah, nankôry anà tato, ino raha nohanina tato, tsy vantina eky anao i. Eh eh, ty ne mbola nisy ampangopango hely tagnatin'ny vilagny tao e, igny fô nohaniko. Alô misikina lamba andantsika andeha hihinagna amin'ny hôtely. Oa! Ana moa misy vôla? Tsy mila be fagnontaniagna edy e, ndaba alôha sikino lamba zegny tsika andeha agny za mitantara azy. Ah ya, tsy magnino basy zegny. Alô tsika, direct andeha tahako lamba zegny. Ody! Ody e! Mandroso e! Uhum, za tsy handroso an-tany eky eto fô za. Mandroso an-tragno ana. Ataoko ino hiditra amin'ny tragno tsary mifafa io. Ara aiza fa hikoragnana aminà. Za aketo fô. Wala, mbô hafahafa la vaiavy tô hagny e. Zao raha ambarako anà vaiavy tô agny e. Manomboko lagny niany enà azy mandehandeha amin'ny tany misy vadiko regny na zany za vadiny tsy enà. Izy tsy mila vaiavy makoahy loatra enà i maloto zaha na tragnondre tragno satrignà hely. Ah zany. Zany edy izy e! Mazava aminà? Ya. Olo vahinjaly karaha atanà io fogna zahavo fa tsy mizahazaha olo manandraha. Regninà zany? Ya e, regniko ragnanà zany. Kena zke mihevitry anaty any Eric edy vaiavy mahantrahantra hely hotretanay mbola ehy mitovitovy fanagnana aminazy tiany ana ankilifahiny fo. Aa zany moa izy ya misaotra anah nivolagna an'izany taminah ndraiky. Ary raha tsara ho enah koa vadiagnany andraiky Eric efa ta tsy ho ela. Mizahava le mitovy fari-panagnana aminah zany edy izy eh. Tsy hana fogna ho diso fanantenagna ke. Ah, zy moa raha fa nisy izany. Ah, ya ô. Tatane aminahy moa. Nahazo ny nahampy azy tsara boka zy. Oa! Are namoro nagnino? Nda fô na hoe manambady olo mitovy enao e. Olo mitovy za zao. Olo managna otrenah indao anah miala ke navite vadinah nivolambolagna za. Tsy afan'izay lahy koa izay zegny. Ataoko mahita za tsara igny any avadiny. Laiza zay Anah efa agny. mandeha. Anah nda mandeha nda mandeha Sady vadinao. anah baka mangina fa za zay endrika efa andeha agny. Miaraka aminahy tsara be izy niany za niany koa avy agny. Ke ho za ndraiky. Ino moa raha nivolagniny taminah ty? Izy teny volagna. Ary raha tsara ho enah koa vadiagnany andraiky Eric efa ta tsy ho ela. Mizahava le mitovy fari-panagnana aminah zany edy izy eh. Tsy hana fogna ho diso fanantenagna ke. Zima zagny. Vao maika mafy ny kiraha mahazo azy ny any Avatoha ambilay za handalo amizay reka liste za zay tô tsy mahay olo fa tsy tiagna. Za rery tegna fa tsy haiko hitako e, tsy tian'ny ray aman-dreninah za satria zay aty mijaly, afa zay sitraponah fô kely faso. Anah ndreky moa nagnanjany, anah baka aza magnano magnanjany, atsika tô tsy voasarika andregny, matokisa anah, afa anah fogna olo tiako na ino raha volagnizare na ino raha volagnizare, za tsy meky avadiky zare lôha zegny. Sady za zay boka andeha hagny lesy ty satria za zany tegna regny nakatra regny dose nahy zagny vignitry maro za hitanazy amy raha natany zela igny. Tsy lôlôka andraha ndraiky ary izy ke misy vary fotsy. Fa kapoaka araiky ze ka tavela. Moa, tô ndraiky misy dimy kapoaka tô gnelok'isinareo akao are. Ya misaotra. Ya ary za handeha e. Ya. Fa baraka koa tsika tô rapapanay. Fa baraka. I maman'i Maria igny zany volagnina Angela te mpamosavy zany maman'izy igny vehivavy mitobitobo avy mpanasa igny. Ha! Tsy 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 Maria moa le vehivavy mahity kely tian'ny zanakà igny? Ia, maman'izy igny zany mpamosavy, mpagnano hody zany kony izy regny e. Dikan'izany tsy tokony ampidirigny an-tragno ato igny Mari Maria-draha igny. Za teboka fa nanôra, izy nandeha te tegna nitoravako. Amam, aiza moa ze lahy aiza? Anao ma tsisy koragna hafa ko tsy tsy tonga de asiaka avy agny rô, raha nanakôry manao? Ehe za mila miaro amin'ny zelahy fa ze raha natany tsy tiako. Anao mipitraha fa misy koragna tsy mazava aminakahy a, mipitraha anao any zelahy zany no de mindraireo akagny, mantera anao. Fa koragna ino koa? Mantera anao za. Ya baka za baka ampitso koragna ino koa zay tsy fa zelahy koa zay zany niany. Aiza eto teboka naregny raha taminazy Eric? Ino koa raha nambaran'i Rete iny? Mamanzigny zany mpamosavy eh! Hitanà raha tsy ambony zany? Izay efa avy tagny izy naneva teva vaiavy igny tagny fa avy koa izay sa nagnaratsy izay tô koa. Raha koragny izay zany moa tsy marigny, mpamosavy, ary azoko antoka anao i mety vao nihodindrena i zanako eh! Ah, yaya tsisy raha mahamarigny za, za tô akagny mihina akagny isan'andro koa za tsary marary efa za mody avy agny. Zay zany mahatonga anao mamaly ray aman-dreny io. Nahazo aody mahery vaika avy any ianao dia ray aman-dreninao ty tsy rarahinao. Ah hody nino ndreky? Ah koa za tsary fanigny za avy anky vao nihody. Fa nga ze vao nihodim-pitiavagna fanigny? Tsotra raha ambarako anao Eric, mahiza ampandalovigny am tokotany anah aketo fatifatin'ny vaiavy igny. Tsy miavagna am mpamosavy zahay ingahy ty a! Mazava aminao zany? Tsy haiko e, fa izy igny tiako fogna raiky ambara re. Ary ino moa Eric raha mbola tiavagna olo fa zany ka mpomosavy zany mbola tiagna za lany fagnahy aminah zanako eh. Sady igny baka mamatsiampogny savy zany fa aze lahy fogna fa tian-kalefaka re izy azony izy tsy alaigny. Anao miala akia rô, ndao mandeha am sambranao agny. Tsy maintsy roasiko ingahy io koa magnanio tany fa atao tsentrika aloha raharahandreo ndraiky Angela. Ia, tsy maintsy vitaigny baka vadiagnandre i mba vitan'izy malakilaky baka avy aminjay tsy maintsy avotsiny fô vaiavy koa vita vadiagnandre eh ma tsy ho tiavan'i Angela tsara be i. Ia, ampiforcegny magnano sonia am commune ary zareo, vita kabary jiaby, ho aiza koa moa izy, tonga de sa gadraintsika Maria io? Tsy haiko hevitrinà zany fa tsy haiko asa atao manakôry e. Tsy maintsy gadraina sitrany Maria io donko e. Izy avy eo baka tapidalaka le Eric avy eo. Aleo zay ngamba no atao. Eh mahita azy basy. Iny any tsy maintsy atako mahita za fogna ze lahy igny any. Afa mampihaja ahy fô raha tsy aboly. Agny izy mandeha manidy ty hôlo akagny. Afaka hiaratsiny amy mamako tô koa izy avake. Ambilay za fa nody azy. Miaro aminahy tsara be izy niany. Zao izy ty ry oe. Hitanà boka fiaignana tô kodiaran-tsarety mivadibadiky. Eh, tegna mandriky raha mahalala zagny. Ke za io nazo re etsy baka za hitanao io. Zany raha indesiko na mandeha mihinagna atoy. Ke taiza moa vadiko nazoanao vola aloha eh? Nisy lehilahy patron zay nanjingy zaha. Ino? Aza beky tapahagna baka raha koragniky, tandreso tsara be. Nisy lalahy zay ho zaha nanjingy zaha. Misy vola lalahy zany ambarikôna ao. Tsy tanà zay hitany andreo raiky fa direct namiany 500 mille to. Eh izy baka aloha raha amin'ny rariny loatra baka anao io ne tsara vadiko eh. Ke avy teo planaha aminazy baka hiaraka aminazy zaha. Hiaraka aminazy lahy tena? Ia hiaraka aminazy zaha. Atsika iaraha mahita atsika fa tegna tsisy vola. Ary anah hitako anah fa tsy mahatady vola. Anah tsy ampy sakafo ndi batabata entagna andeha hagnano dokera mety tsy ho efanah zany. Ambila zah feky hihetsiky. Tegna mbola tsy azoko mihitsy koragnanà madama direct tapitapafo fa milava be resaka anà zany, mikorontagna misy raha agnaty lohako ato. Ehe ataovy hazo edy e le magnampodipody koragna tsy efako edy e! Tandrigneso tsara be raha koragniko aminà. Iarahako izy ho zaha, avy eo izy, izy ndraiky manambady edy e! Fa izy eve nanapa-kevitry, zah ndeha sy ndeha hipetraka amindreo agny. Ke manakory aminjay position-ko amizany madama? Ambo, anao aminjegny, ndesiky ndeha hipetraka akagny antsika roa miaraka mandeha mipetraka akagny. Fa mpianadahy edy antsika amin'ny fotoagna io e. Zany, marary aminakahy ndraiky zany fô izy tô fiainagna tô sarotra, antegna tsisy ngôvo hitady vôla, tsy maintsy kehigny fô zany. Condition, tsy mila magnano bikibo aminazy. Tegna efa ady ihany feky raha zany fô mission raha diantsika agny izy koa fa zany de raha atao. Moi za boka tsy hiteraka aminazy zany olo fa manambady igny sady izy anie tsy tiako fa volanazy fô nitiavako azy e. Anah fogna tiako fa noho ny antsika mijaly fo nagnanaovako raha magnanto. Fa vôla mila aminakahy toy mi-verser ho azy ary ataovina hevitry maha azahoana vôla bebe amin'ny antilahy zany aka fô biaka antsika mba manamanam-bôla. Ary antsika tsy mila mandamy tango araiky kaka fô mila efa mahavory tokony vôla tadiavintsika aminazy de ary farany tsy mila hitako re miôriko na fampifampitaolo fa marary fôna he. Regna tsara be koragnanaka jiaby ty re. Regny koragna jiaby regny vadiko ao matokisana. Ke misy raha tsy azoko anie eto e, dikan'izany vadiko antsika agnatin'ny tragno ndray tsy afaka fampifampitaogno lahy ty dôko e. Ehe tsy afaka e, miareta hely manao he, tsisy resaka fampifampitaogno zany kô latsaka an-tragnondreo ka, fa mpianadahy atsika. Anao tsy magnano fihetsika fitiavagna an-tragnonay fa vadin'Ankatso zay somary dange dangereuse zay izy ato. Ya, fa harako feeling jiaby fa na calme. Ah, mandroso anao, mandroso anao Olivia. Ao, mipetrapetraha. Mbola tsara madame. Mbô mbola tsara. Azovy moa io papan'i Eric e? Ah, calme anao chérie. Ah, ampahafantarigna anao bôka raha niôva. Izy zany an, maman'i Eric Olivia, ah, madame-nakà ato izy. Eric zany zanakay. Ka izy indray chérie Olivia. Nangataka asa izy hitako sahiragna be izy ta bazary ta dignery maloto hitady asa e mitady asa olo jiaby tsisy nandray azy de mba noho ny fiarahamonigny mba nalahelo koa za nahita anazy de mba nalaiko amintsika araiko mba magnano tambagna manampinampy anao akato izy ke hiasa diany izy io ato. Mbô hafahafa fidiragna miasa e, tsary mampilaza aminahy mialôha anà fa tonga de efa avy avy agny fa i ôlo hiasa e. Ah, iny aloha misy erreur kely nataoko fa ataoko fa ilainao koa ny mpiasa zany e. Aia, tegna agnisan'ny mba mila mpiasa ndraiky za io, mila mpagnampy satria mafimafy asa mandeha magnenjiky versement akagny, ny asa amezako anà Olivia o, ia faly mahafantatra anao Olivia. Za koa faly mahafantatra anà maman Eric. Ia, za malôha andeha hamonjy fiasagna a bazary antsendriky aloha fa eo re mahay koragnanareo edy e, zay. Ia, andra ia, ndà fô anà fa eto zay ro mikoragna, za mandamigny azy. Zao izy Olivia oe, atrekiky aminao bôka asanà atô, maromaro bôka asako de anà manasa lambanay jiaby, anà mandokonay, anà magnano bazary, mamafa chambre jiaby amy tragnonay jiaby tô, anao aby zany magnano azy. Ia e, atakôry zany. I tsy maintsy tavita fogna. Izy tô raha fa nitadiavigny tegna fa tsisy vôla fa nohodigny aby ta bazary tagny ramose na feky isaoragna e mbô nandre. Ary otrino ma fankiagnanareo roa tagny malôha? Uhm 5000 fankiagnanay tô tagny e. Ah 5000, ya mazava zany. Fa zao izy Olivia oe, anah kilasy môdy fa tsy kilasy mandry e, sao de zanako ato baka somary bôgibôgôsy zay tsy anah taritaraiky amy zanako io koa. Wa, mampimoe koa madamo e, ya za hagnano kilasy môdy za koa zany e tianah. Zay izy. Hiasa ka avela milamininao efitragnonay akato de voalohany aloha amin'iny zanako ka. Irahenah tovolahy zany ndraindraiky tsy mamafa ninazy maloha fafana voalohany efitragnon'ny zanako. I aiza moa efitragnon'ny zanaka azagny madama? Io izy marikitry varavaragna marikitry anao ana mandeha akay mitsifôra fôna aka fa izy eka izy. Aô ia ndeha hitako zany. Oa, ary izy afaka môlô tô tsy magnankôgna avy agny, miditry fôgna avy agny. Oa, salama anà. Salama anà mazôvy. Oa, zahy io ôlo mpagnampinareo akato e, ny raha ny mama nandeha mahafasamboragna anao ato. Aa mbako raha fa olon-dranjere ndehandeha aminaha ato koa. Ehe ndeha mafy raha diako akato azafady za sy kô tsy nahalala fomba e. Ya ehe amin'igny ndraiky tsisy tsigny. Ah bon, ary ataovy ary hasianao ary. Anà moa izy Eric zanak'Andre zany azafady? Ya voalaza anà. Ah, faly mahafantra anà za. Oary faly mahafantra anà basy. Azovy magnaragna? Agnarako Olivia. Ah, ia. Humm, igny moa zany kandre beau gosse zany? Izy kô igny hitako velôhany, igny mintsy no nahodiko taminazy fa tsy adiny. Asa na mba tian'i Ravinanto masikita natao friry ty. Eh eh, tiako. Zay. Ah, mba iraho edy ramamany mpanampy tsika io mba mangala rano mafana hely fa za tsy tia rano glacé be magnantoy e. Wa Olivier ô! Ô ô! Angalagna rano mafana zany papan'i Eric fa tsy tia rano glaglasy andry manintsy. Wa an, ia, andraso ndeha leky. Manankory eky fomba agnapidirako vadiky igny agnatin'ny tragnoko ato? Zany nga tegna mbô agnisan'ny raha mampiasa lôha zahy. Ha! Mba hela rano mafana zany agny, ndraso arahiko akagny izy. Nda araho akagny e sady enà baka mahay mikoragna am piasa nalainay, nda araho agny izy. Taiza koa ma nahitanareo olo mangôlingôly karaha iny? Papan'i Eric ko nindezy avy tagny e, tô e! Mpagnampy, antsika tô mila mpagnampy ozy izy. Hafanà vite fô zy hitako. Fahitako izy igny ndraiky karaha olo kamo e. Ao hitanapaka, hitanapaka izy nirahina nandeha nangala raha tsy mety nipody. Wala na bisous tsy azo. Bisous no nangala baraka iry fa volaiko taminao edy e! Antragnonay ato tsy mila magnano raha magnanjany oza. Wa io tsy hoe hitandreo zao re olo agny mihinagna akagny mbô misy bisous hely edy wa. Aty mouah! Ty sady ty misy vola hely tô i rahanao. Hay rano mafana zany e! Toa rano mafana zany. Mbola azo rano mafana zany akao e! Wa! Ya ya za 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 ndeha za ndeha chérie e! Oh ya. Ha rano tô tsary natodriny mihitsy anie e! Mbola manintsy aby izy ty ao. Zy ndraiky mpagnampy nalainao i tsy kamo vavy man zy. Eh io tsy raha hay mba alaheloko anazy fa io ndraiky raha tany toravako koa magnan'io atany. Humm anah baka nangala zy tagny. He koa hainao tsy bibibiby anie soma ty dahalo. Avy mbô na zanako mihinagna kony antsika ato eh. Ia, za fa avy zay teboka varimbariagna tambadiky ta fa. Amin'ny seza akaikin'i madame nao reo nareo. Ya marikitra Angela ake na mipetraka. Fa nagnano madame ko halako ary amin'izany. Akagny ianao. Eo, eo, eo anao mipetraka eo. Ia. Zuma tsisy mbola tsara aminazy reo. Salama ana. Salama e. Zay ah, olo mifankatia magnano ah. Ah, ay ma le mpanampintsika teo igny. Oh. Ah, zao izy anao bôka olo mbola voavy. Ah, mademoiselle kely ato ty an, Angela agnarany io vinantonay io. Zany hoe vinantonay am zanako Eric. Atao tsy ho ela raharahandreo dia mety fety be ataontsika ato zany. Humm, faly mahafantra anah za Angela. Ia, misaotra. Zay. Ka manomboka zao an, tokony fa mifankalala olo jiaby. Ah! Fa minenagna vinivinanja fa ny raha tsy tiako koragna magnanjany. Hum! Are ialako ah! Afa andeha aiza koa na Eric isaka hihinagna zay na i handeha fô mikoragna Angela na fa handeha fô. Eh mety voky tam tany nomboany tagny donc izy iny. Fa raharahandreo tsy maintsy ataontsika faran'izay meky ramamany fa manjary taraiky be e. Ya sady amizay izy vebaka mbola lasa tiany fô izy eh ma tsy ho tiavan'i Angela tsara be. Ody! Ody! Ha! Azovy zany azovy. Tsy efa Maria koa izany Angela, tsy feo anazy zany? Maman, izy tsara be eo. Ha! Maria, mandroso! Ao ana Eric, zay kony tegna misy raha tadiaviko anao e. Ke akory moa raha ino itadiavana za zegny e? Antsika boka koragna amy sisisisiny aketo e. Ah! Midira an-tragno atao edy. Mô, tsy eka ery papana. Ino moa ataoranare? Mandroso fogna. Ah, raha tsika andeha misamboranà akagny e. Ory aloha basy. Mbola tsara re ô papa. Mimpodiana malaky ianao fa za tsy mila anao miditra amin'ity tragno ty. Hafanà koa Maria tsy efa nivolaniko ianà aza mandehandeha aminay tô nà mbola mandeha fô. Iriko na ery ka za nandeha tô e. Fa nagnino moa zy papa? Za ko ndeha io atao e! Oah! Zahay tsy tia taranaka mpamosavy Eric zahay tsy mila i. Fantanina tsy tokony mipetraka boka raha tana zany ingahy ty. Ino moa i Eric tiavana vaiavy magnany zahana tongotrinazy tsy misasa tahaka tongotro vakivaky otry ino regny karaha tany tsary tsary nisy mahalegny regny. Ndao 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 anao mandeha miboaka agny Maria fa sao dia handraraka hody an-tragnonay ato ka. Hum za tsy tia raha magnan'igny. Eric zany de. Andrandraso edy. Mandreraka. Nda andeso boaka agny havanay io rô. Zy moa ta havako koa. Boa. Tsy mahakamokamo mihitsy anareo. Zao izy efa loso izy teo. Izy fa nandeha niboaka igny izy. Ah, zao izy ravinanto edy e. Gadraigny hely malô vaiavy igny. Izy avy eo baka tsisy vaiavy omboany eky ery igny tsy maintsy midoko an-tragno fô izy avy eo. Zany edy atao azy e papa. Ambilaza izaho tetika ampigadrako Maria igny. Manakory anao atô? Ehe, ataovy mandigny ny viagna. Entina mesimesy aloha, isaka amin'ny valo aligny karaha io fa nataovy miditra an-tragno. Atakory! Mafiregniko ndraiky konetsika tô fa efa magnantoa doko lahatra zany e. Tô ominy ndraiky nisy vôla 250 000 tô nameny za. Ah ya, za za boka tia raha magnanjegny. Amaiza ty, ataoko amin'ny tany fanaovako azy. Ke malaky ho tsara be position-nakà tô madamo, amaraigny za mba tsy tafagnaraka anà fô. Anao, amaraigny enao tsy maintsy indesiko akagny. Aboakako azy enao hoe ataoko hoe ty anadahy ke, ataoko magnanjany aminazy igny. Ah, dikana direct tafa miasa zany itsika. Ya, tsy maintsy ho poinsa fogna i. Ke ino moa asanakahy akagny aloha e? Mbola tsy hety azoko izy zio e. Ehe, anaza be be fagnontaniagna amizany agny mahita azy. Le hevitry mampahavy anao agny aloha atantsika ze. Ah ya, tsy magnino basy. Dikan'izany madamo ana zay ho avy mihinagna haligny avy tagny? Ya, za fa voky avy tagny. Ah, dika dika azo tsabo ka antsika aloha ka hody tsy maintsy mihinagna haligny agny. Ya. Tsy maintsy fatipatarigny kibo zany biaka tsy mihinankinagna raha mandeha atao eky. Oara rô tokony e, agny sakafo agny ambarikôna agny tsy ahitanareo mazava zany. Zany? Oa. Araha veniky dôko za zany raha tafiditra akagny. Oa, kibonahiko ny tonga akagny io, maventy fogna e. Ah tegna za zany moa nahitako kiakiaka aby andro zany fa te handeha agny loatra. Mba tianareo rô saosy be karazany. Tsika zay manko kôfa elaela tsy nandrahoagna saosy tan-tragnontsika tato. Anà mandeha ino akany? Mbô tsy mahalala fomba anà io avy agny. Olo fa mandry mbola miditra fogna izy avy agny. Zany to mandreto. Tena zay zany vandrando andragna ty chambre nahy ato ma. Are zao fô tany andriako chambre jiaby fa misy ologno aby. Ke zao maniraka anah tsy mandeha mody aminareo agny. Eo ry mamanah nagniraka za mandeha atô handreo fa haligny be za tsy mahatôkagna e. Ino ko tabatabanao ato Eric? Ke zay mandeha ato aminahy ato ma vaiavy. Mandry aminah ake io, mandry aminao. Vadinako nio e. Vadika avy aiza ndray? Mandry aminah akeo izy, eo ana mandry azy elah. Regninah zany, mandry aketo anao, maraindraigny anah mody. Ia. Ho hita ebaka zagny niany. Sady anah baka mandry ambany aky lesy temo te tsisy fandragna namboarina. Ma, zany lah raha tsary fa zaha antragnon'ny babako ndraiky nini ke kagny e. Mahazo anah fogna izy niany io neny hana tô. Eo ry mamana ndraiky papanah kony nagnafitra zah tatô mô tsy zah ninehinehy andeha atô e. Ary anah moa tegna tia zah marigny ndraiky. Ia, anah tiako. Ary zao ary izy, anah koa tegna tia zah, mandry ambany akeo anah. Oa, zah boka mbô tia hiaraka ho andre aminah. Dikan'izany baka anah tsy tia zah. Anah koa tsy tia zah mandry ambony aketo anah, ary antsika niany tsy maintsy hiady fô. Fa anah ndray koa tegna tia zah mandry ambany akeo, mbô milamigny koragnantsika amin'igny, tsisy tabataba. Ary mevo tô basy body hagny ataoko lafiky ambany aketo agny, antsika avake mbô milamigny koragnantsika. Eh, tô ary, fa izy za edy mila koragna milamigny edy e! Ia. Sss, ba vaiavy maty fagnahy, tsy mba mahay olo fa tsy tiagna. Vola ata forcé-ko andry ambany aketo de mandeha tato, tsy mbo ah, andeha hody fogna eky za ko atao tany za moa za mandry ambany aketo, mba tsy mieritreritra. Mba mafy lah fiavognagna lalahy tô e, tsy mbô mahay tiavin'ôlogno, mampifilamigna antô. Ah, alefaso aminjay koragnanà Eric, zazike efa mandry ambany. Azonà, koragna ambarako anao momba ny fiarahagnatsika. Zany, afiagna moa anaovagna fombantsika atao. Fombafomban'ino ndraiky? Diso hevitra ianà. Tsisy fombafomba zany fa fiarahagna atao tsy tafa, tsy azonà, tsy tafa. Zany edy tsy fagnarahagna e, zany tsy koragna milamigny. Tsy haiky e, na fagnarahagna na tsy fagnarahagna moa efa zagny izy. Ataovy eky torimasonà. Dikan'izany zah hiakatra ambony aminà ake fogna e, tsisy varany zah mandre ambany ake. Mba tara fa tongavan'ny mpiasanao igny zany, na kafe zao tsy mafana. Eh, tsy mpiasanah moa mpiasanao e, anah nangala azy igny. Ha, toravako io koa magnan'io fô atany. D'efa zaka efa bôka, ze raha atany ake zaka e, anah nangala azy. Mbala tsara ke. Ha, zao anao voavy, za zala tsy tia asa magnan'io. Oa azafady za patron fa somary taratara hely e nisy raha natako hely tam tantragnonay tagny. Ah, karaha misy lalahy miaraka aminah. Salama. Salama e. Salama e. Mipetrapetraha, mipetrapetraha ka. Misaotra. Eh, kabarinare. Humm tsy zany boka zy patron fa. Izy lalahy io anadahiky. Anadahinao? Ya, Tery io agnaragna azy io. Io Tery patron-ko zareo roa io, mpivady zare. Ah, ya, faly mahafantatra patron. Ah, faly mahafantatra Tery. Ya, za koa karaha zany faly mahafantatra Tery. Hum, ka ino antodian'ny anadahinao aminay aty? Izy manao tegna andesiko akato izy hiasa e, satria o reraka izy nitady asa avy tagny tegna tsy nahita e, aminareo ato mbô fara hevitry enahy tsy eky ndesiko akato izy mbô handrosondroso filagnanareo i. Ke karakôry zany ramamana? Ya, izy koa aminakahy manokagna ndraiky mety zany papan'i Eric satria antsika ake mijalijaly mpandroso flera, mety alaigny zany, mety zany Olivia. Akôry, mety aminao zany Terry? Anà bôka hagnano asa io. Eh za aloha patron tegna tsy mifidy asa eh, ze asa sahaza za aminareo eto fa atako aby jiaby. Hay, raha zany izy sady magnano gardien ianao, dikan'izany hoe mandry eto zany ianao e. Ya, tsy magnino ndraiky zany patron fa ze asa mezanareo za tsy maintsy atako fogna. Hay. Zahy koa patron tsaiky hangataka mbô hagnano classe mandreka ato e, za nody nahaligny ko nisy ôlo tsaiky hagnindry za e. Mbola misy chambre libre moa ramamany? Eh mbola misy, mbola misy eroa aby izy ato. Ay, samby misafidy chambre zany ianareo roa. Are baka olo mpianadahy zany ke sarotra be hagnano chambre raika ianareo roa. Raika amin'ny ilany de raika amin'ny ilany de samy fa misy kidoro sa nalanareo kidoro akay? Mbola akao aby kidoro jiaby sady araiky marikitry lakoziny akao Olivia mandry. Ay, de zay zany e, samy mamonjy ze asany de tonga de efa miasa anao Terry an, aza misalasala an. Ya, misaotra chef. Misaotra patron e. Zay anao fa tsisy asa mafy tsony madama e, mba mampandroso fleur fa misy raha jiaby efa pare. Zay. Eh, aventiko ny aty ato rapapanay. Ha, igny moa patron miaraka aminay io Elvia. Igny le patabe. Sss tsisy dikany aminahy igny e! Ilay olo io mbola ataoko e! Tegna gabarit-ny igny mitovitovy tsika vao mitefaka izy teo fa noho ny mission dia antsika ato zany nahatonga za mbola tsy namango azy aloha e! Misy vola be igny fa na aza magnano bebe bakeo e! Fa zao Olivia a, mission dia antsika akato za taminao sao dia dignanao ke tsy maintsy magnano tous les moyens mba hahazahoantsika vola malakilaky misy ialantsika ato. Oa calme ana, mission raha diagna ato tsy maintsy vitaigny tsika ave mipitsiky. Ary ampodiko indray koragna anakahy teto e. Tsy mila miteriteraka amin'ny enti lafaeraka be karaha io fa antsika miaro antsika. Takotako ino? Ataoko ino ty hiteraka amin'olo magnano igny? Ah, sady zany eky ine matoky fitiavana zaho e. Anah tsy takaloko igny, igny vola fogna. Zay zay, ok zany edy e. Fa miresaka manakory resaka fandriagnantsika hariva toy? Oa, zany! Anao amy samborahilany, zaho amy samborahilany. Ah, minominoy za za ka mitsatsaka aminaka. Zany zany bebe, anantsoviny patron agnabo agny, amy la fenêtre aloha izy mitsidiky mizaha antsika ambany aty. Oa, ah, ia, zaho mantsoviny zy, ia. Tandremo fihetsiky. Ia, oa. Ana malakilaky, oa. Za mba fa te hioroko zaho ela tsy hita anao rango haligny zay. Oa, avy za, karakôry vadiko bisous hely e. Azo vola tsara be ingahy io. Oa, anadahiko zy, nanankôry moa? Ah, fa zao a, ana avy eo irahan'ny madame magnano bazary, de a bazary be reo za mandigny anao vody finesy akeo, mazava aminà zany? Ah, ya, mazava. Ok, zay edy e, bisous. Nikohaka am-pona ahy nety zare ny oroko. Igny le tsy zakako aminazy edy e. Hazana na fibosabosa igny teo. Tegna raharaha maha tsy fanagna tô ndraiky hitantegna vady tegna ny oroko antilahy be magnaneho. Ieretagna fô tsy sahy mikeliky eo fônahy zany zany. He he Marie, idy raha fa volagniko taminao igny e. Aza tahitiko raha ary mioroko za fa marary fônahy za. Raha tsy nampoizigna taminao koa raha mbola ahoriko magnano igny enah fa nitsambotsambogna. Geda koa ny vadiko fitiavako anazy sao dia tsy hainà fogna e. Noho ny antsika te hanagna fôko ny ankehako raha io fô marary fôna mandinika izy tô e. Oa, anah calme, igny fa zizista ta karaha igny fô. Ary za ady mameza bisous edy e, ataovy maventiventy gedagedan'le namezana tarô igny. Humm. Hum, mahimbo antilahy be na zany. Hitanao amizay Angela, toa amizay ravaka anakahy zany ameky anao de aterinao amin'ny tragnony ry Maria. Ia, ataony any ndraiky havy any fô. Anao edy mahay fikafika anaovanao azy e. Eh eh, haiko magnano io. Ary aiza moa tragnon-jare zany? I tragno satrigna hely i hany. Ah, ya, tô amizay basy andeha ady za edy e, anah mahay fikafika anaovanao azy eky. Ya. Izy koa voaditrinakà za tonga de mandeha am prezida fokontany, mandeha mandeha amindreo akà. Mbô ezaka tany e tavoaka Eric igny, mama akato amin'ny marary vôla ke tsisy, nefa andeha amindreka agny vôtôra fô tsisy raha ho azy akany. Ody! Ody e! Oa azao moa zany. Mandroso! Salama. Salama e! Ma fa vaiavy toko a! Mandroso! Ia, handroso eto kone. Amreto manjary interana. Ia, manjary interana amre. Hum, tsy ndraiky misy kongogno eky raha aby reto. Zany ihany ndraiky entotro fogna e. Stop karaha ny raha nirafozagna an-tegna ke. Ke raha tegna diako ingahy. Za ngia haiky ngia na tegna tian'i Eric e. Tegna niaiky za fa tegna be fitiavany anah. Nagnano tous les moyens hoeky za mbô hitiavany za fa tsy tafa. Ke mahamariky zany ngia tô misy ravok'anah tô ngia ameziko anah. Ah zany? Tsy magnino ndraiky? Ehe tsy magnino aby ngia. Ana ze ndraiky fa tsy manakanakagna fiarahagnanay hoeky. Ehe, za nge efa magnome tsodrano re. Ah, misaotra anah nge he. Raha mba fantatrao mantsy. Anah karaha vesiko. Ehe, malahelo nge za he. Tegna tsy tanteraka fiarahagnanay ndraiky Eric. Ary za mino fô rarahanare zay fa tsy ho ela ho efa. He nge ha atakôry moa. I raha anjara zany fitiavagna fa tsy azo sakisakana, rehefa tia de tia. Ia e! Za nge mandalo e! Ia ngahy a, misaotra a, misaotra ravaka to. Ia, tsy fisaorana. Humm! Mbô marigna edy raha volagniny vaiavy, nefa ndraiky ravaka tô laiko fô satria mamako aka marary. Mbô Zagnahary emelogno edy zeto io nagnomezany ravaka tô za. Izy tô nde vidiko fôgna kmô tsisy kiny satria mama marary ale nde vidy fôgna za olo hividy izy tô. Aza be fomba manina mademoiselle fa na vangy tsy tafika keo. Izy tô la tsy nangalary key. Raha fa takatra amin'ny tagnana anah io mbola famarana fogna volamena anakahy aminah io fa na fa takatra. Izy tô raha nameno olo za. Anah boka zao anaty bureau nakah akato. Wesh. Andraso baka zanako ho avy eke haizana marigny fa ninakah marigny ravaka i. Ody. Avy atô boka na Eric malaky atô na. Ke izy igny moa tegna nalainy marigny ma raha zegny? Io ravaka anakahy aminazy io amy tagnanazy eka za baka aboa aboazy baka tagnanazy zahavany. Izy tô Eric. Oa! Tegna tena marigny moa raha i Maria. Anah tegna olo fa tsy nanjary ta tobo e, mendriky ny migadra toko anao i. Izy tô tsy nalaiko Eric za tsy nangalatra tô. Dikazagny nake mandeha antragnonay akagny indesiko akagny mizaha raha hangalarigny fô. Eric za tsy nangalatra za. Ehe anah agny fô ikena ze agny anah mandry niany tô. Oa Eric. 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 Ah, anah mangina eh! Za ndeha amizay président fokontany fa tonga de ampiakaro fô raha io eh tsisy adihevitry. Ia, anah matokisa amizegny madame fa ata zegny. Akory ke! Ela nanaovan'i Maria ô Maria! Nigadra ke na ndraiky fa tsy ianah marigny azovy za. Ha! Aleo ke tsika mamahôdy eh! Oa, anao igny mbola nandigny za tantany tato zanako nda. Aia, za ko mbola nandigny tato fogna e. Hitanao amizay alifahagna vadinah igny e, asa mbola za fô lefaka, asa papanah kô lefaka, fa hitanao eky zigny nangalatra e, tsy raha ninjôvy nangalariny fa volamena nah tantragno tsika ta. Tegna tsy nampoiziko ny raha vitan'i Maria agny. Olona Tatiagna izy e igny. Angela igny tiavo za aminah igny kony misy fagnahy e, igny tsara, igny tianay. Ary mety marigny koa zanako mamanay tandrepognosavy izy io ah mety marigny tsy zany? Hum ny amin'igny ndraiky tegna tsy haiko e. Fa izy edy mbola sambako nahita raha diso natany. Tonga an-tragno antsika zanako e, sokafy varavaragna. Hum, mama, mbô zahavo dary tsy abom-piasana ireo karaha fampioriko boy. Eh, zay Eric. Rozy ireo voadin'ny folera ireo ke. Moa ary tegna marigny mifagnôroko izy reo e. Ke iza re volagnin-dre mpianadahy zany olo fivadiany zare i? Eh, efa hitako re olo mpivadiany e. Eh, matoa mioroko be magnaniboka fivadiany io e. Magnahoatra mihitsy antsika vadiko e, satria re tsika eto lakoro, satria tegna tsy tiako mihitsy anty lahy igny mahazo tombony amy raha toy e. Igny tsy omegna tombony, zany na ko ny tompony e. Eha izy tato tato baka hitako mahazoazo tatana ke. Marary ny fona amizio. O zah ndraiky e, anareo io moa fivadiany sa mpianadahy? Ny tegna marigny amizio madamo zahay io tegna fivadiany fa natako anadahiko fogna izy hitriky aminare ka tsôho tsy ela anare fogna. Ah, ary izy koa magnanjany basy avy tsôrinare chambre araiky e, mitambara fô ke reo amy chambre araiky le misy anao marikitry lakoziny. Ah, ya tsy magnino zany madamo. Aza ambara patron lalahy zay ro fivadiany tsao halany fogna. Ino ma raha alegnany papany ery kenareo ko fivadiany. Uhum aza ambara azy fa tsao zahay toroavana. Ah izy koa zany basy tsy ambarako basy zany. Mahagaga koa zany ino koa hoe toravagna izy koa olo fivadiany. Papany ery ke aregny zare fivadiany ke itoravana. Dikan'izany ah mety misy raha tsy mazavajava matoa izy toravagna zany. Oh Erika! Oh Erika! Oh! Ary aiza ny mamanareo? Hum, izy ty doko mety ndeha niboaka hely eh. Ah. Ah. Oa, Ravinato moa ta fogna? Ia, za ato. Ah, mba fafafao sambranareo roa ao fa mpiasa io aza avela mamafa sambranareo ao. Zay? Ia. Oa Eric. Ke akory? Za mbola tsy tia anah fogna. Ia. Ah, anah ndraiky tiako. Zay fogna tokony raha azo lazaigny. Zany baka tiako. Sady olo magnano regny baka tsy haiko ino raha tiavanah olo magnano igny. Anah izy ke miaraka aminah milamy. Ah, sady koragna resaka mariagny tegna ajanony fogna eky e, igny efa vita. De karakôry zany hein? Eh, zany vidiano moto anadaky. Ssy, ato moto ata ino ma izy io? Ndesigny mandeha mibalabala, atakory koa moa moto zany e. Hum, ana zany tsy mandiniky velon-tegna ana zany e. Moto zagny haiko tsisy dikany azonareo amizany fa dépense amizany. Ary antsika aty anao tsy doko aminay eto mandrakizay. Hiafaragna antsika aty boko tsy maintsy fafam-baraka. Ka mba tsy hampanahiragna anao amin'ny fisaragna antsika, tsy maintsy asiagna raha mampidi-bôla aminare fa moto zany tsy mampidi-bôla aminare. Na hoe anamboaragna tragno are ôhatra, na koa hoe amegny vôla fôntrofôntro de tazominareo, tarimizinareo de vao atao raha avy eto areo de afaka mampiasa vôla mivarobarotra akagny. Fa moto zany malôha za tsy d'accord am'zany e. Ary koa magnanjany, ataovy matevitevigny edy chiffre vevy agny e! Zao izy, magnano sary mandeha miboaka anao hariva. Azonao honogno zany? Eo am pont Collet za mandigny anao. Mitsangatsangana tsika mandritry ny haligny jiaby anà tsy mody antragno akao fa za ndraiky mody. Anao ndraiky mandry am chambre ze iandrianao agny. Za koa bôko tsy mody manjary migidragidra mody antragno za maraindraigny avy eo. Regninà zany? Ao ya, pare za amizany. Manankôry fialako mitery io ao amizany e! Tsy maintsy ahitako hevitry fogna io. Tsy maintsy afasako azy fô zany fa zay ndraiky patron hiaraka hiboaka. Izy tô raha fa mission hatato. Ah lambanà reto chérie tsy tiako koa sasan'ny mpanasa eh. Tiako za fa manasa lambanazy sady enao ko miaraka aminah voakarakara e. Zany? Ia, sady antsika baka eto kony mbô mandeha miboaboaka. Na na tsy mangataka vôla am ray aman-dreninao aby fa aminah misy. Raha andeha hiboaboaka aiza eky? Mbô mibalabala mbô karaha olo mifankatia jiaby. Humm. Ato ma nareo mpivinanto? Ia zahay kony fa ato fogna e. Ary aiza Erika? Mbola loso an-tany akagny izy te mbola tsy avy. Ah, za niditra avy tagnaty lakoro tao bôka karaha tsy hitako agnaty lakoro ato lasteo izy. Zay ndraiky an'ze lafo akato. Bon, zao izy an, efa napetrako amin'ny commune ao an certificat de celibat an'i Ravinanto an sy na an'i Eric miaraka amin'ny copie raha jiaby zany fa pare agny. Ah, dikan'izany fa vitanà raha jiaby? Fa vita raha jiaby ka daty voatondro namena ry zare zany amin'ny premier avril io. Ah, premier avril zany mariazin'dreo roa? Premier avril mariazin'dreo. Ka Ia. mandeha amin'ny commune fisoratana, avy amin'ny commune tonga dia mandeha anaty eglise. Ia mazava zany. Tiako eky zany e. Ariako ny anzela izy koa tsy natantsika fika mikasiky volamena igny ary otrizay tsy lasa fivadiany mbola te fô maria tsy nanjary igny. Tsy azoko fogna nata azy igny e. Ary tsy azoko mihitsy anie fomba nanaovanareo volamena igny e. Ezao vao nagnatry volamena i tagny. Ny raha kianzela nandeha nagnatriky volamena i tagny volamena nakahy nalefako nalaiko igny nandeha nameky Angela ave Angela nagnano fikafika tagny ave tavela tamin'ny Maria tagny volamena ave aminjay nagnodiagna izy aminjay nangalatra raha zany nampigadra azy. Zay bôka le raha tadiaviko anie e! Vitany soamatsara ty mariazinareo ty, mandeha milamigny atsika zio, tonga defa Tsy mila ela, aroso le raharaha. Ko tsy natao nagnan'igny ko rapapany tsy fivadiahana Angela ndreky Eric eh, na tafitika nagnan'igny nangadragna Maria. Zany moa navian-draha igny? K'aiza igny za mbola tetika avy tatoa nampigadra Maria? Ahahaha! Tsy maintsy atako hevitry mahafaky igny ato ato. Ino ry hevitry? Ah! Ambilay za mody angaha vola am-papa satria hagnano mariazy io mba mila mizaha lamba tsaratsara angaha vola maventiventy afaka fogna igny vao ambelako ary ialako izy ty aketo igny koa afaka avy aka. Ary anareo avy eo ramamany sakavy mivanga peratra sahaza ravinanto iragninareo am tanana zany zay zavatra zay na otrina na otrina tsy maintsy vidintsika zay peratra volamena zay. Ia fa omanigny baka ny robe de mariée nazy fa tadiavigny afarika avy Antananarivo lesy te agny tegna misy tsara. Ody papa! Ha! Anao moa tao fogna ela be jiaby zay? Ah za io mbola voa afo. Nangôry? Ehe eh, tegna ambony te hitsangatsangagna, mbô nagnotanitany fandehan-draha amy namanamagna jiaby akagny hoe manakôry moa fomban'olo magnano raha zany agny resaka mariazy. Zany! Ya daty mariazinareo le kely efa regny e! Amin'ny premier avril atao mariazinareo sy Angela. Efa voaharitra any dossier jiaby, raha jiaby, daty tsisy andrasantsika, invitation manomboka any za mizara invitation amin'ny namagna sy tapaka retraretra any. Anao karaha tsy ravoravo maregny vaovao mahafaly zany rô. Oa, tsy zany bôka zy fa zay bôka mieritreritra. Mariage le tsaboigny raha tsy ary fata amason'olo rô ntegna hifagnôroko rô e, tegna ho grave izy io eo. Asa ka volagno le raha tianao hisy agnaboahan'ny mamanao vola hikarakaragna anao koa. Ia sady nino ravinanto fa za hikomandy peratra de robe mariage nazy vidiko avy Antananarivo za magnafatra. Tegna zany mitsiny, za io tegna te angaha vôla mba hividianagna patalon ôhatra velovelon-driragna regny, vake cos-costard le magneva cravatte regny, vake te hagnano mocassin koa za amin'igny mba mendriky tsara be za rô e. Za papany tegna mila le lafo le farany lafo regny ampisikinigny zare roa amizay mba hitako tegna mendriky an'ireto azato ho an'ny zanako mitsy zany. Zao izy, anjaranao ramamany mivanga ho an'ny ravinanto fa Eric ndray mivanga lamba skin. Anao rô mifidy le tegna tianao satria re tovolahy bôko mahay le tegna metimety aminà re ke. Ameko ameo dix millions aloha izy de raha tsy ampy zay de mitenena foana anao. Sady zany le ty, sady vake misy firavaka volamena zay ka tiako, tsy haiko asa roatrino vidin'izay koa. Ia, vidiko zany zanako ô, sady enà fa nagnaraka raha nikoragninay ray aman-dreninà, vidinay ze raha tianà jiaby. Zay, ka anao sakavy manomana anao Eric, mandeha mizahazaha le raha tokony vidianao am'zay zavatra zay fa anao avy eo megny vôla mandeha bazary agny mizaha le metimety aminao fa ravaka volamena ndraiky peratra mamanao ndraiky mivanga igny malôha fa igny tsy hainao. Za zay raiky fogna baka mandeha mividy nina. Ya ya tsy magnino tsy magnino zany. Ah vao maika tsara baka zany satria za mbô tsisy mpangilingily. Ary tonga fa de alaiko vôla tonga de mandeha mividy azy anà zey! Ia. Tô misy saiky tô iagny 50 millions izy ty. Za tsy manome vôla ankoatran'ny ankoatran'ny tô eky e. Vola be koa tô, merci beaucoup chérie e. Ka zay, de mahaiza mitsitsy mahaiza mitantana, fa noho ny fitiavako anao namezako anao ity saiko ity, de anjaranao mangala an'iny ihany zay anaovanao anazy, fa za io andeha hikarakara mariazin'ny zanako a, mety anareo an-tragno eto mikarakara zay zavatra mety atao eto. Voaray vadiko nahazo stoa misaotra e. Mbola mandry moa jardinier la le mpanondraka fleur igny? Ya, mbola mandry zay ka zay satria tragnon'azy mbola mifôdy. Ah lera fohazinao izy fa manondraka fleur fa andry miamantsagna an! Manjary takatra madame nakay manjary mampanahiragna. Mbola tsy nifoha fa moa le mpandritraka fleur an-tragnon'azy akagny? Ehe mbola mandry zay izy baka nagnano garde haligny rariny koa elaela mifoha. Sady zare reo fivadiany tsisy raha vita ndre io edy tsy angalako ampiasa io eh miboaka araiky tsisy raha vita miboaka araiky tsisy raha vita. Ampodiano koa fivadiany azovy. Oa fivadiany kony izy reo eh Olivier ndraiky Terry. Nagnino tsara. Ary anah karaha gaga ino ma mahagaga anah aminjare fivadiany. Aha za tsy tia raha karaha zany ka fivadiany manakory ma zare. Ary anah zany mandry eh! Fivadiany izy re! Ary ino mbola agnana azy re ko fivadiany mbô mbara zah edy? Tsy hoe tsy hoe halako fa le le mitarimy olo fivadiana io tsy de mety aminakahy loatra. Ary anah nangala azy re tagny eh! Ah za tsy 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 de milamina sainako maheno an'zany ah! Ndafo azo mpiasanao fa tsy tsy milamina aminakahy mihitsy zany. Ary ino ma mampangitakitika anah na karaha nangitakitaka? Tsy nampoiziko mihitsy ty raha ty tegna marigny e! Fivadiany manakôry moa zany? Zare mahita anao nagnino? Oa, zare nifagnoroko be tambany tarô magnotoniako anah Eric e, zay ndraiky Eric nidriky avy tagny, tôdy zare nifagnoroko, zare avy te nagnazava Olivia, zy vadiko ozy izy. Efa ela raha zany? Mô fa ela e. Nidiran'andro za, lôso raha jiaby. Ino moa raha lôso mpamparà za edy papa Eric io? Ah, tsy, tsy, lôso baka koragny, tsy hoe lôso raha jiaby fa tsy nety mihitsy le, le raha nataoko igny. Ka ale, antsôvy zare fa tsy, tsy milamigny mihitsy koragna ty. Andraso za ndeha agnantso zare basy andraso ake. Ah! Otrino vola lany, lany vaiavy igny taminazy kay vadiny ngiahy fotsy eny an-tany. Andreraka za. Ya, petrapetraha eo nareo. Nia izy re zare avy re. Akory patron? Ino moa izy ty ato sefo? Manakôry tsara be nareo rô io o. Nankôry moa zahay patron? Hum, manankôry tsara be nareo io o. Misy raha very moa akato sefo? Asaovinao tsara be io ologno io Olivia o. Anadahiko zy! Nagnino moa? Nisy raha tsy nety moa natany? Manakôry zany Thierry? Anabavinao izy io? Ya anabaviko e, papa araiky mama araiky zay tô. Ary ino basy dikany oroko be tarô igny e, zay ndraiky Eric zany lefaka, ary eo nifagnôroko be tarô hitanay roa. An, de inona fanazavanareo an'izay? Marigny hôroko zany sa tsy marigny? Eh, zigny raha manankôry edy moa zany, zay tegna fivadiany marigny e. Ya, zany izy patron e, ka na fikandiranay tato fogna zay nampianadafy ny tegna marigny, izy io zany vadiko. Tsy, tsy, tsy zay mihitsy le nifanarahantsika Olivia a! Ino ma raha nifagnarara- nifagnarahanare i papan'i Eric e, mbô mbarà za edy. Ah, diso bôka fiteniko, tsy hoe ry nisy raha nifagnarahanay, fa tsy mety le fidiranareo tato. Raha haiko fivadiana nareo za tsy nandray nareo tato mitsy. Dikan'izany daoko are magnôrogno entana nareo fa tsy tsy milamina aminakahy mitarimy olo fivadiana antragno ato. Eh tsisy miala ake zany, miasa ake fô zare, nagnino moa zare kô fivadiany zare miasa fa atan'olo aby zany, misy vadiny araiky arô, manambady araiky arô, fivadiany samby miasa. Tsy azon'i madamo mitsy ty tantara ty. He! Raha hainà donc fiandehan'ity histoire ty, mety tsy hitagna zare mihitsy ianà. Ah! Ya, ambilà fogna zare akeo koa zany basy. Tsy mazava aminakahy raha atanare jiaby akato io, antegna akato kony karaha bengy mizaha Flora ao e, tsisy raha azo onogno. Oe amin'ny firy ma fotoagna amin'ny commune aketo mbola aiza moa i Eric aiza? Izy kony mbola tsy avy papa Eric fa Angela ndraiky fa zahay roa tô. Ha! Tsy hangala baraka amin'ny fiarahamonina ho fokonolona fa mivorivory amin'ny commune eto hiatrika fisoratana izy mbola tsy hay tany misy. Asa mbola ambesambesagna fa mety mbola ho avy izy igny niany. Za zala tsy tera magnatoy e. Fialany tantragno tao za agnaraka ery mama aloha akany satria mama mitantagna za am commune reo ozy izy. Izy ataoko fa lôsoko atô. Ary za baka noho hoe lala nagnaraka farafara miaraka am tôbily tô iay. Eh izy mbola tsy eto eh sa nafa nahita azy te Angela? Humm za tsy ary nahita azy sa lôso aiza i? Antsika baka mbola samy mandigny mety mbola ho avy fô zigny niany. Ha! Am 10 anie rendez-vous am commune eto e! Izay efa am 11 sasany. Mariage magnankôry raha mariage magnantô? Ke ho sekin'i Eric hamitaka antsika jiaby mon? Ha! Io tsy raha hainao? Ha! Mety nihombo ko donc hodiny maman'i Maria io. Maria koa? Mbola Maria koa? Tsy raha hainao? Tsy hainao na afaka gadra izy tapitra fotoana nigadrany hafaka izy. Io tsy hainay e! Asany, ary za ko ny papan'i Eric tsy ary hitako lamba mbô nividian'i Eric navy nividigny vôla namezagna azy igny e! Tsy hitanao zany? Tsy dikan'izany tsy anaty lohan'ingahy igny mihitsy ty raha ty. Tegna tsara hitako masony iny vinadiko ndraiky fa afa izy rito aminazy ito fa ninazy tsara hitako. Asa loso aiza Eric tsy entinay havy. Ana aza malahelo vinanto mô mba atsika baka mbola mandigny fa ho avy ake fô izy niany. Andigny andigny jusqu'à am 12 mandeha koa am 1 am 2 jusqu'à am 4 raha ty zany andigny aketo fô tsika fokonolona reo magnakory aminà he. Ary izy ko magnanjany basy antso antsôvy am téléphone anazy izy. Antsôvigny am téléphone anazy izy? Ia, antsôvigny. Izy niany izy ko antsôvigny messagerie eh! Tany hafa dônko tany nimboany igny eh! Hamitaka antsika dônko zigny eh! Za zany ho anany nanjary embory eh! Lasa izy antsôvigny. Agny zare aminjay io eh! Ningako zareo avy tagny satria aho zareo nandandahatra fomba fanaovagna mariazinay io, nitantara raha jiaby regny fô avy amizare kay nahatonga raha nampigadra anay, kay zany le firavaka io zany zare fô nagnatry izy tao avy teo lazainy zare nangalarina. Anah fo boka izy tsy nagnaraka teninah igny, aiza mô zah kay nde vita nde angalatra ravaka mamanah, fa igny ve efa tsy manjary igny ndrô mamitaka. Ehe, nagneva zare boka le nahazo zareo agny amizay zay ô, fokonolona vory ao le raha tsy abogny tsy vita. Ke nankôry eky mamana fô baraka be kagny ery papana. Ehe, sitrapon-jare boka zany, ambilay zare baraka amy raha tsy abon-jare. Ke zare ze mô mbola l'église agny tsy afa amy commune. Eo ko baka ny tsy haiky aminazy, tsy mbala amy commune zare zay, satria baka fisoratagny tsy maintsy mbala misy raha soniavigny fogna amin'igny, ary za fa tsy nandeha tagny eky igny. Humm zany fa na manomboko lagny niany matokisa zah ake hitanarana voazahigny tegna nafy taminah zigny moa noho ny fitiavako anah fô nieretako fô. Ia eh, amin'igny tegna matokisa, ary avake zah miala tsigny aminazy teky amy tintin natako anah regny, ary faharoa magnaraka zagny, zah zay tegna fa tsy hody akagny eky igny, satria aho aminah ato mbala misy vôla namenjare zah zay ô, anaovantsika fiainagnatsika akato. Ia. Salakadetsika ze hitady asa. Fa baraka tam mariazy igny eh tsy hita Eric. Ka zany io za. Koa tsika nody atsika rango onze heures et demi igny mba nalefa mibôgna alôhalôha fokonolo de mba niaraka nisakafo maigny tarô tsika. Na dia tsy raikitra aza le mariage satria efa fambaraka mamoro ologno tsy miafara amin'ny fihinanan-kanigny io. Za ndraiky negnanegnitra olo maro aby regny fa za ndraiky papan'i Eric tegna mbô megnitra Angela koa za eh. Efa ataon-draha igny maman, mety tsy anjara donc nihinay. Ah io tsisy tsy anjara zany fa tsy hainay tany misy azy amizao e! Sagnatria na accident mbola tsy hay tsika zay mitandregny vaovao fogna tsika zay tsy hay na na magnankôry izy agny na narary tampoka io tsy hay. Ah, za malôha ndeha an-dakozia fa tegna mangagna mihitsy lohako zany amin'ny raha dalagna ataon'ingahy tsy niboaka tamin'ny fisoratagna io. Ary aiza mampiasa anah regny karaha tsisy hita. Eh! Mety fa mandry kosa reo zay ke, aligny anie andro eh. Tsika fa sept heures tsika vao miditra an-tragno amin'ny mariazy tsy nanjary igny. Ary nda alevo agny fôko ranonazy anay kôfa tsy hita ake Olivia. Raha mbola ho efa mama mariage nay tô. Ia i vita, afindra koa daty, afindra fotoagna hafa izy tsy vita am premier avril teo igny afindra am daty hafa koa. Man zah ma fa tsy managna toky eh. Nankôry e! Ka raha tsy ho efa fô baka. Zany tegna tsy nampoiziko magna manambady mihitsy anah ndesinao ato vadinao e! Zany tsy nifagnarahantsika rô izany. Zah koa nivolagna nanambady taminah mombô ny resinah. Eh za ndraiky tsy atao mampiova raharaha fa raha fa tsy hanjary ty ah za aloha tegna ngôma anah za tam mijorojoro tam haigny andro tarô i mariage igny anie tsy vagno eh. Non, tsy vagnona, ary aiza i Eric e? Eh io tsy haiko ne. Mbô efa matsa hely edy atsika chérie o. Ah, ke. vadinao moa aiza amizio? Magnano sary ranadahy koa izy izio magnano mbola mandry am chambre nazy akao fogna? Ya, mbola mandry akao izy. Ah, sady izy amizio mety gardien antany agny zay. Tsy vao nare hira miaraka papany Eric ndreky Olivia. Nanio nankory tsara be o. Ana izy nangala mpiasa i mpiasa mpiasantsika akato i nalaina avy tany kaizy olo iarahana azy Olivia i. Io anie tsy hoe mbola tsy niaraka zay tamin'ny voalohany iny fa io zavatra mandalo fotsiny. Averany baka na igny narary fô sady nangitakitika naregny Thierry vadin'i Olivia igny. Zao raha ambarako anao Olivia hoe arogno entigna anare pakitazinare jiaby anà ndraiky Thierry mibognosa miala ao am tragnonay akato anare zay! Ya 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 marina zany tonga de bongosy marigny entigna anareo fa androbaka tokantragnonay raha ty e. Dikan'izany baka Olivia baka ny lalahinà vilominay ho ato kaizy vadinà baka zigny za fa nahay mô iarahanà koa vadiko iarahanà baban'ny zanako anà tsy nanjarin'olo maty. Ko zany bosy madamo andeha zahay ô. Anà koa papan'i Eric olo tsy nanjary anà i antilahy lefaka koa anà ito. Ino ma anaovanao anakahy lefaka ino an? Olo fa hitanà manambady mbola iarahanà avy ake indesina amintsika akato vilomintsika akato zare za zany fitahinà. Ah zany tsisy fitaka tsy tanareo efa nabongotsika igny regny fa tsisy andro nipody eo eky regny. Ehe za hepaka eh manteraka enah fa za nditsakaraka zanako, zanako fa tsy hitako, avy enah mbola mampiasa loha koa hempaka za. Ah za tsy magneky zany za fa tsisy miala maigny zany eo. Ho Zela ô, nda tsika andia tady Eric tsika. Nda, raha nisy ino ko mata karaha karaha ndeha entigna ko ampiasa aby regny. Oaly fagnarafozan-dahinao eh, va ia ve nahazo mpagnampy antsika kay? Vadiny! Voila, izy tô ma raha nisy raha nagnano zany koa. Za ndray nitoritoravako agny za ve sady za reraka fagnahinazy za ze za tsika andia tsakaraka Eric tsika. Ya, nda tsika. Ô tery ô atsika eh mibôgno, alô ialahy ô ke nda harôgno entigna anà. Oa, tambitry moa contrat. Tapitra eh vamba. Sady tsika nefa tsy mijery zany e, efa ampy vola azontsika jiaby zay, efa mahavelogno antsika zay. Ah fa kesikesitsika fa kilehinazintsika zay, saiky ato mbola misy. Zay ko nefa ampy samy tany vola azontsika azontsika tamin'ny lahy toy e. Ho antsika hiala eh. Tena tsara aloha mampiasa coco e. Arana zany mafana hoditry. Mafana hoditry manangory ino ko mbola tianao hikoragna aminjany. Sao de ndraiky bikibony ety lahy igny e. Bikibikibona nino ke za tô tsy bikibona zany mikapokapoka fô. Ah tsika aloha tsy maintsy mandeha l'hôpital magnano test de grossesse. Ehe tsy mila tazany za tô tsy bikibo vita. Bon tsy magnibo sady zany eky ne vadiko matoky anao e. Sambatra antsika manomboko lagniny niany. Ah tsy ka ndeha e. Fitiavagna tô raha tsy raha mety atao forcé. Aiza tragnon'i ry Maria igny Angela o? Tonga aketo baka antsika farafara aiza tragnondre? Izy rô mbany rô hagny tragno satrigna hely rô. Amy tragno satrigna hely hagny tsy vita tsesy pot kay. Ia, le mitototry rimbiny. Ah, andraso zany de tsôfotro ka. Ha! Mampangôtsikôtsiko aigny mandre mitsihy toy. Magnatao fitandrema mandre aminazy tô aketo. Ia ô, olo mijaly moa takôry e, tsy maintsy ieretigna fô. Atsika ato ato tsy maintsy hivanga kidoro e vakiako boany. Ary ny mamy aka mila amboarina tsika magnano zany ko. Ary aveko atragno tao mila atantsika tsentsy potika moa tsy raha tototry mba magnantao. Mahamegnamegnotra hitsofotro aminazy. Ia, tegna marigny e. Salakady za hita amin'ny za nandeha niboaka ny moaligny ny sasa hitako. De zay kô pare tegna sambatra antsika e. Ia eh, afa pare edy zany, vakeo moa vôla namena ry papa za avy tagny le tsika nitako sary andividianagna raha igny mbala misimisy kô aminah ato, afaka agnampiampiantsika ze io raha tokony atantsika ake. Ody! Ody! Mamako zany eh, ampandrosoa edy. Mô za tsy vony. Eh, ino ndreky raha vozoanah, ampandrosoa fô. Humm ya. Mandroso. Oa akory mbola reka ato? Mbola tsara? Mbola tsara e. Aiza moa i Eric? Humm eh tsy haiko e. Ary tsy izy moa io mandry marikitry anay? Tsy Eric, Eric. Oa mama. Oa zanako ô, mandrembony tsy hena reto. Oa raha ialiky ny aiza moa mama handro aligny jiaby tô e. Anditsakaraka anah anah tsary hitako, zanako tokagna, malahelo za tsisy enah. Zahay Eric nalaina baraka tarot tam mariazinare anah tsy hita. Ke le problème anie mama olo tsy tiako nampandabianare zah e! Vake tsy efa an'izany, zay ny fotoanare miresaka halatra volamena koa le olo tiako avy ty, tsy aleoko zah niala fogna eky. Zy boka tsy zany e! Zahay boka mieritreritry mbô raha hahatsara anà anaovanay anà amizay nareo tsy mijaly, mbô tianay anà amezagna ôlogno misy vôla ave re tsy mijaly anareo mamelon-tegna fa tsy olo mijaly. Anà lah zanako modia an-tragno ô, agny atsika mikoragna tsara be an-tragno akagny fa tsy niriky aminao eky lah anà mandrembona iny tsihy io e! Ke manakory Maria aminjany? I ko tsy indesigny zah tegna tsy hankagny eh. Indesy fa baka raha fa tia anah i Motakokoro iny tia anah matoa anah mandeha masaiky mandeha mandry miaraka am tsie aminazy eky tia anah marigny Maria mandia nakagny fa nare roa maraindraigny agny atsika mikoragna tsara. Eh izy koa zany re izy ho tonga agny zahay o. Ary za basy andeha eh mandalo za Maria o eh. Ya, veloma e! Dôk hiôva aminjegny dôk mamanazy anay tarany volagniny teo igny e. Aza beko magnanjany ndreky fô zare saika zare zegny mba hitady tetika hafa koa mariazy tsy efa igny e, fa io ndreky tsika handeha agny fogna, agny koa mahita ze tohiny. Za zeboka eriky za fa tsy matatro zany eky noho ny fitiavko anà na ino raha tandre na ino. Tsy hita mihitsy zany ngiahy igny anareo niboaka aly igny. Hitanay izay ndraiky Angela, Angela nandeha nagnatriky za tagny, hitako tragno misy zare ary nitsôfotry ta za, mandre mitsihy hely zare roa ka. He! Mbola anaovako azy fa ataoko mahita anakahy izy za koa mandeha agny. Anà moa mbola hagnino koa? Tsy mpiasa vambategny nikarakarainà moa mbola ino koa raha hiasanà loha amin'i Eric zany? Zanako fô ina ta izy tsy nikontenà na setry tam vaivay avy helinà igny. Ah! Tsy zany e mbola hoanina raha fa tapitra zany. Ah! Zay ne problème nareo mamoha fôtamandry avy eo mibôgno koa raha io avy eo. Ataontsika sakafo e! Pare moa izy eka Angela? Ia pare. Ia avy zay andihinagna. Lokony ravinantsy tsy maintsy hohanigny zany. Ode! Ha! Ary tsy Eric zany? Ia aza re, zaho ko nagniraka zareo nandeha tô eh. Miaraka amin'ny zanaka mpamosavy igny? Anà môramôra eh, ino koa? Hagnino? Ah, igny aiza ampidirigny ato zanaka mpamosavy igny? Mariazy io mbola mihenjagna zay, atao de ateky amaray mariazy. Anà tsisy raha vitanà ke, anà mangina. Mbola tsy efa agnatiny fona ka akato raha natanany moaly ndraiky vaiavy Oliviana mpiasa igny. Ah, tsy nenah boka zany foana. Ah, mandroso raha. Zay, mandroso anao Maria oe. Salama be. Ah, salama. Salama e Maria, akôry e? Ah, tsara fogna e. Mandroso mipetrapetraka ake ianareo roa. Zay mipitraha zay efa hafa na mipitraha tsara be. Antsôvy Angela. Angela ô! Ô! Avia atô hely edy. Ia avy za. Ino kômôdin'ny vaiavy io akato eh? Eh eh, anà môramôra. Ino dinidianao ato? Zaho kony vadinao eh. Azonao hono ndry kanto tsy nahefa mariazy igny. Misy antony. Azonà zaigny? Olo mpomosavy io edy tianà takalonà za. Anà manginangina, anà ody mpamosavy, magnagadra olo am raha tsy marigny. Ke fitiavako anà kony Eric nanaovako jiaby zany eh. Ke tsy henà moa fitiavagna zany tsy azo atao forcé. Tadidio am loha benay, fitiavagna tsy azo atao forcé, azonà zaigny? Ah, môramôra malôha nareo eh. Mpitraha tsara be anao ravinato mpitraha anao malôha. Ino ma tegna dikan'ny fivoriagna ty fa tsy azoko mitsy. Eh! Anà mangina anà papan'i Eric, mangina anao, efa tsisy raha hainà ke. Vita ny ndre roa i atsika roa koa, ny ntsika roa koa. Ao Eric, za aminjay misy fagnontsoniagna apetrako aminà. Azovy amindre roa vavy moa ny tegna tianà, Maria sa Angela? Matoa zahay la jiaby tsara hitanare teo igny, nandeha tagny tamin'ny armaria tagny hena moa, tiako marigny izy e, nialako mariazintsika hitantsika igny. Raha azoko tsara baka zany Maria zany ny tegna tianà. Zao izy mama e, fitiavagna zany baka raha tsy mety atao forcé, na de teo aby antsika nitady moyen mbô hitiavan'i Eric zah fa tsy tafa, sintrany zah mandeha fô mitady ny anjarako. Ke ana io zany misy fagnafagna na ela be fa tsy efa raha tonga nanagnano sary lefaka io. Ehe, ataoko moa fa. Ambarako raharaha mbô manjary atao forcé fitiavagna ity ke mbô nitady tous les moyens zah mbô azahoako fitiavagna amin'ny alalan'ny force. Ia za mandalo eh tsara tsodrano ary. Eh, anah ndreky baka zay matatry fa tsy maintsy amesako invitation fô anah am mariazinay io aky. Ya ya, ya amin'ny magnaraka koa amin'ny mariazy zay koa mety mihaona koa tsika Ravinanto eh. Zay zany fanapahan-kevitrin'olo igny eh, igny ndraiky tsy atakaloko zanako eh. De ino aminjay zany ny tegna fanapahan-kevitrinao basy? Zao no afatsika anazy, arosontsika mariage ndre roy de atao fety be. De mitokantrano reo de ohatrany olo vita fomba jiaby regny. Anah boka aza mikomkomandy za ake ob mô zanako io kô vita mariazy zareo reo ndreky mariahy ato zareo mipetraka tragno tô geda hevitry sasany reny indreo amy ilany akato za tsy haiko tany misy anah sa hanakôry fa zare tsy mbôko mande mamôndry tragno hafa eky. Ino ma anaovanao hoe aiza tsy haiko tany misy za. Nda mande amin'ny Olivianao agny. Aiza mamoha fotamandro aho fa raha ty tsy forcé. Matoa za tsy nagnaraka azy nibôgno tagny misy antony. Igny zavatra mandalondalo fotsiny regny. Zay fa manakôry moa copie-n'i Maria manakôry? Hikarakarana le dossier aterina any fa mila atao malakilaky zay fomba zay. Anao io ndraiky mbô misy copie Maria? Ya za misy copie. Ary omanigna e hanaovagna mariazinare fa tegna hita moa tsy mety atao forcé fitiavagna e! Na zôvy olo tian'ny zanakantegna na zôvy. Le atolotry ny tegna zare koa fa tsy tiany tsy azo atao forcé. Ya tegna marigny e tsy azo atao forcé fa za io ndraiky misy vaovao mahafaly e tafiditry ny asa boka za io. Ino Maria o? Nahita asa? Ehe anah tsy mbôko miasa e! Avy eo hagnano trio miasamiasa mandeha amin'olo karaha magnano Olivia ve? Avy eo miarakaraka vadin'olo io koa tsy keke za tsy magneky. Anah toko tsisy raha koragniko koa tsy raha zany fogna. Ninah boka alifahagna ke. Ssy! Anah mila vidianako daboara anao amizay tsy mikapokapoka magnano io koa magnaraka. Zah tsy mila daboara fa zanako fô fa mahampy zah na ta tsisy anah zah tô velogno fô. Ya, hafatra ameko anao Eric, fantatro zanako fa lalahy anao. Raha tam place-nao zaho nagnano otretanay ko satria tsy nikehiky baka olo koa fa tsy tiako, tsy hikehiky iarahako koa. Tegna lalahy marigny anao ingiahy. Ataovy magnania koa anao mitaiza zanaka anao amin'ny magnaraka. Aiza sitraponao no amegny azy fa ambola azy misafidy malalaka. Mazava aminareo? Satria efa hitanao raha natako anao teo igny, matsiaro ny manenigny za amizigny. Mitotry ery, mandeha ery, mandany ranon'ivy ery, jusqu'à afabaraka amin'ny fokonologno. Ya eh eh, voalohany maloha misaotra anah amin'igny, ary faharoa magnaraka zagny, tegna mametraka fialantsiny aminareo koa zah noho ny fandikindikako teny zay nataonareo taminah, fa nefa ny atakory moa zah fa misafidy anaha, Ke tsy nagneky zah amizigny, ke avakeo isaorako fô kô reo nagneky ze neritreretiky. Notandrignesintsika teo. Tantara indray mihaino nampitondraina ny lohateny hoe. Tsy atao an-tery.